Hoe isika zany rehefa manana ny antokona Somanambola ah, miarahaba e, zay aho vao hiarahaba vata raha sy olona ihany ty miarahaba an'i Ramijoro Lucia zany nefa izy mbola matory ein. De rehefa manambola tsika tonga de zay zavatra hita ivelany matetika loatra le bandy le akama teo e, mbola voatsisy akory le vola de efa le chiffre ny adivana. Jereo tsara fa tsika zao raha vao meana de mividy tomobile, de avy eo de mividy trano, avy eo rehefa avy eo antsay de mijery vehivavy tsara be reny fa hoe manambola, nefa elahy zany tena ohatran'ny zinga repotra ny tarehy zany, fa mivola nisy de le vehivavy mikipy ein zany. De zao koa tena olana amitsika tsapako mahitsy za moa zany manao resaky mivalala danitra tsy asiko sirany ah, ny ahy koa mahakama mihitsy le io moa politika betsaka, fa misy koa tsy politika, misy le tsy mahay manan-karendeny de vao manambola de lasa ohatran'ny molotra sy ny tonga de goza be, de matavy be ohatran'iny matavy be hoa. Za tsy miteny hoe vaventy a, jereo tsara le misy an'le mpanao politika amin'ny kavivy le mpanan-karena tampoka amin'ny didy sy lehibe sy ny didy sy lila rehetra sy ny anina tsy mahita angoty kely tsony fa tahaky ny kibo nananany efa kely mbola takonana tendrombohitra ihany nozy le fiteny azany lohasaha mangina jerena fa nitevana rovaky ny lohasaha zay ivoahany zanaky ny Israely a, tanjemo ka zao e, resaka ka tiana atao fa ny anjara Cyril moa zany ty izy lira voalilizany nahazatra Cyril koa tsy miady rima am'le bobolina fa zatsy zany nataoko hoe bobilina Cyril zao a, manjary lasa fiteny mantsy izy ty. Voalohany indrindra aloha ohatra hoe zay mbola tsy nanota taminareo ony a naoka hitoza-bato azy ireo zany aloha zany nalaza be zay natoato a hoe zay za zany tsy niheno tsara de aveko hoe zay tsy nanopa taminareo a noka zay tsy nanota izy zay zany ohatrany tsy haiko nafelana zigla aloha iny. Mbola misy anankiray koa ty, anankiray ty kosa henoy fa daka tsy hita maso ty aparatoka zay mbola tsy mikorota-tsaina taminareo noka ia noka ia miamiana zay tsy mbola azo tsara zay mbola tsy mikorota-tsaina iza manan-tsaina de ty zay farany zay mbola tsy nitondra hazo, za tsy niteny eo nitatitra zay mbola tsy nitondra hazo a zay mbola tsy nitondra hazo taminareo a no aoka hitoraka anjamenan'izy ireo. Fa fantanina mipetsaka ho a de ty any ambanimbanivohitra Fianarantsoa ny tahona voaloboka ve azo anamboarana fanaka sa atao fanoto fotsiny tapitsa. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Sound Wave Orange. Papier toilette sortie 12. Manolotra anao. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gotlib, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana nefa dia tsy mialon-drafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelona fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette sortie 12. Yoplait, zany yaourt. Sound Wave, envoyez de l'argent par amour. Oui, mba misy fanontaniana saika apetrako amin'ny Cyril fa izy moa efa lasa. Fa saika ametraka eo ary hoe zay tsy nanoroka taminareo dia ahoana? Oka hitorakinina? Naoka hifanakalo rora amizay. Dratsy fa rehefa raha taniko izy rehefa velonao rahampitso. Ny miarahaba antsika mianakavy. Tao am-boaloboka ve mety anaovana fanaka? Fanontaniana henjana tokoa zany. Raha le vodiny vodiny ngeza be zao nefa ampiasaina am'izao. De ka reny azo mafy ko. Ka le tao am-boaloboka aloha tsy haitsika. Fa mametraka re. Sady miarahaba antsika mianakavy tsy maty fo aman'aina no miarahaba ny mamehy voninahitra ny manana aina rehetra rehetra. Miarahaba an'i Goty, miarahaba ny bandy akama ao ambadimbadika ao ary miarahaba ny mahandry eo amin'ny lafiny teknika eo. Dia miarahaba ny mpihaino rehetra rehetra ihany koa. Ohatra mbola tsy fanao indray izany tato ho ato dia ohatra ny ataoko. Dia betsaka ny zavatra afaka resahana ry Goty a. Eo ny fanatanjahantena moa izay tena mibahana betsaka amintsika eo toa, eo ihany koa ny zava-misy, ny mbola ny fanontaniana tiana apetraka amin'ny Jirama manao hoe fa angaha tsy efa vita sa ahoana indray ara ity adiny roa isan'andro ity? Ny anah le lampe atapy masoandro iny ny adinoko noho ny hoe variana de rehefa tonga amin'ny hariva de le tsy voafahana ve? Adino indray ny nanapy andro le izy zany de fa ny tamin'ny maraina teo izy tsy adino ka. Fa le izy hitako hoe misy tsy maharitra ela be fa misy maharitra ihany le izy amle misy degré ana hazavana 2 sy 3 iny izy de pihana pihana pihana. Ny olana kely fotsiny amin'ny resaka jiro ry Jirama havana. Ry Jirama havako ô, le fialam-boly samihafa, ny fitaovana samihafa, ny ahy manokana aloha ao an-trano izany izay efa iarahako mihevitra amin'ny rehetra hoe ny zavatra simba majinijinika noho ny herinaratra tsy tena mazava fa dia iononana fotsiny ao izy satria misy. Taloha izy rehefa mitaraina ka voamarina dia ohatran'ny amboarin'ny zareo na soloiny ihany fa le ankehitriny izy Nanao an'izay ihany ve ny Jirama taloha? Fa zao ohatran'ny tsy. Reo angamba soloy le moteran'le vanne koa. Fa izay koa le fanontaniana anankiray. Électricité no électricité simba an'le izy. Le zavatra anontaniako koa an'i Jirama le hoe somary ampiretiny aloha le izy de pihany de 10 minitra aorianan'iny le izy vao tena ampiretiny. Zany hoe dikan'iny ve hoe alao aloha izay mipetaka rehetra rehetra ao? Maka fanahy ve? Sa ah ohatran'ny hoe ve fa ohatran'ny hoe fampitandremana ve sa hoe sommation? Ohatran'ny hein ohatran'ny hoe ah, alao aloha fa hiverina ity fa sao dia courant mafimafy be no miverina tampoka eo fa izay mitsatoka aloha alao sa ahoana? Ahoana ny dikan'iny? Le izy aloha ny lafiny fanazavandry leroa amin'ny toerana iray ve ny bouton rehetra rehetra e? Zay fotsiny no tsy hay hoe amin'ny Ohatran'ny hoe le misy écran be dia be ireny dia commande centrale ve call center le izy? Ohatra hoe ny ery ary ngamba misy tableau lehibe ka. Ny hevitry Razoso moa zany, Razoso manao hoe isaorana ihany izay vita e, tsy olana ka, isaorana izay vita sy izay atao ka, fa ny olana kely amintsika fotsiny ange ilay tsy manao japonais, raha ny tena marina ara-toetrana japonais ao amin'ny jirama mihitsy no mitodika am-pitiavana, Ataovy mazava tsara dia asio fialantsiny foana fa misy moa tsy mahay miala tsiny loatra koa fa misy tena mahafinaritra le ianareo le mandray telephone le ao fa ny afakomaly moa zany olana lehibe satria maty antoka mihitsy tsy mahita an'le baolina raha ny tena mpankafy baolina maty antoka tsy mahita an'le incroyable talent fiany le mijery ny vaovao sy ny fijery ny aloha zao voalohany indrindra raha alahatra ny zavatra jerena ka miankina amin'ny jiro a dia télé-ny an. Misy olona indray aloha izany an, ny frigo-ny aza no jereny. Misy indray ny sasany ny resaka famakiana boky sy ny resaka rano sy ny sisa sy ny hazavan'ny trano. Za izany aloha raha labozia foana tsy mampaninona ahy ny hazavana satria efa niainako tamin'ny mbola kely izany. Fa ny olana kely amin'ny labozia indray an dia ny danger-n'ny izy an. Tamin'ny heriny hoa tapaka ny jiro teo amin'ny antsasak'adiny teo eo aho. Dia amin'iny vato mandrosoa iny aho mahita bandy kely mitondra fiara zay mitady extincteur lery fa hoe mirehitra ny tranonay hozy izy. Tsy haiko ny niafaran'ilay izy moa izany fa omaly indray tsy tapaka ny jiro fa dia omeko kely fotsiny aloha ho an'ireo izay tapaka jiro ny vokatry ny baolina izany hoe ny omaly fa ny afakomaly moa efa hita iny. Ny nijereko naharitra dia i Marseille sy Francfort. Guendouzi nahafaty baolina. Fa baolina votsotra tany am lery koa le matin'i Francfort a! Resy 2-1 i Marseille fa ao anatin'io groupe io a dia mbola mety ho mbola tafakatra daholo an na i Tottenham na i i i le avy any Portugal. I Barcelone moa zany dia mampalelo e! Resin'i Bayern 3-0 na dia nisy an-dRalefa ara tao aminy. Iny résultat no jereko. Porto nandresy an'i Bruges tamin'ny isa 4-0. Inter de Milan nandresy an'i Victoria Plzen tamin'ny isa 4-0. Dia i Liverpool nandresy an'i Ajax 3-0. Baolina tsara indrindra tamin'ny omaly hariva, matin'i Mohamed Salah amina resaka. Eny ny an'i Guendouzi koa zalahy tsara koa. Ny an'i Guendouzi sy ny an'i Salah no hitako hoe tsara indrindra ny baolina alina. Ny Atletico sy ny Leverkusen kosa dia nisaraka tamin'ny isa 2-2. Nisy baolina mbola maty ihany koa tamin'ny farany ny an'ny ry zareo Tottenham sy ny an-dry zareo Atletico. Fa ny lavin'ny mpitsara noho ny var. Ny Tottenham kokoa no tena nampalahelo satria dia 1-1 Sporting sy Tottenham na dia nahafaty baolina tamin'ny farany ary Kane angamba izy iny. Naples sy ny Glasgow Rangers 3-0. Ho anareo liana amin'ny resaka le UEFA moa dia androany izy mbola mitohy. Mihintsana izany aloha fa lasa mirona mankany amin'ilay championnat anankiray izay tsisy izay maharatsy azy. Ny raha tsy diso aho Barcelone sa Barcelone efa tsy tafa mihitsy. Dia misy maromaro izy ary misy ny efa tafakatra izany. Izay ny vokatry ny baolina ho anareo izay tia baolina kanefa tsy nahita an'izany baolina izany ary mbola tsy naheno ny vokatr'izany tamin'ity androany ity. Misy sary moa izany tsika? Ie, misy sary tsika. Eo play. Ho anao ho anao mivantana koa ty tsara e. Tsara hoano. Ie, tsy fa izay mihitsy no tenenin zareo teo ka. Zay tena hoano hoano izy raha ohatra ka. Hoano hoano izy rehefa hoanina mivantana ny eo play izy manohana fandaharana miaraka amin'ity zavatra famafana ve ny anaran'ity any aminay famafana ve. Sao dia misy an'izany sary mivantana aloha. Sa ahoana no nanaovana an'ity indray? Io koa ilay tsy ataovy mivantana. Atao mivantana koa ve ity? Famafana ve io izany hoe ilay natoron'ilay vazaha namana efa noteneniko teto hatry ny ela dia ny papier hygiénique kokoa no mety hamafana orona rehefa voan'ny sery ianao noho ny mouchoir. Ny antony ny papier hygiénique tsy miparitaka le le hanina iny fa matetika mantsy ny mouchoir jeté ireny mampisy allergie amin'olona. Ny fanamarihana anankiray, tsy zakan'ny olona mihitsy ny mahita antsika manao satroka eto amin'ny plateau, ny ankabeazan'ny olona moa izany fa le izy moa aza ampitahaina amin'ny any am-pita hoa, io le ampitahaina amin'ny any am-pita. Tsy mahalala fomba. Za efa miha-sola dia zay nanaovako an'ity. Fofona re, mifona, adray miala tsiny e. Miala tsiny. Nareo le mipataloha e, teneno. Nareo le mipataloha mivantana ao amin'ny radio nefa nareo tsy hita akory ohatra. Tsy fantatra tsy azonareo an-tsaina mihitsy fa manao sorte foana amiko. Reo talata sy alakamisy tsy tianareo zany tsisy sary. Tsisy. Sa ahoana i Abraham Razafy? Dia le hoe zany fanontaniana apetraky ny mpihaino antsika ato zany dia manambara manao hoe ahoana ny hiafarany ilay zavatra nopotehan'ny Gaboney le tao Gaboney le tao amin'ny kianja Mahamasina. Le nisomban-zareo tamin'le U23 iny, le Gabonais. Hoe ahoana ny sombany? Ah, le vestiaire fa hoe Gabonais le Gabonais. Ie, somban-zareo ny vestiaire. Somban-zareo Gabonais tao amin'ny vestiaire. Ny vestiaire mihitsy ny sombany. Ilay seza tao niakarana ampotehana dia ahoana ny hiafaran'ilay izy fa tokony mba misy fepetra ihany sy ny rehetrarehetra iny. Ny anankiray mbola le resakitsika teo efa voatenintsika teo ihany ilay izy hoe ilay zavatra simba noho ny herin-jiro, herinaratra. Ahoana ny fipetrak'ireny dia fanontaniana apetraka, misy mino aho fa mino antsika ny ministra, izy moa izany mahafatra-po mihitsy mino an'izy ity. Dia eo ihany koa ilay hoe ny jiro no rehefa nirehatra daholo ilay jiro izay isaorana tamin'ny isaorana foana rehefa milay ilay izy e, ny jiro izany lasa mazava be dia any amin'ireny ilay tany tanàna ilay tena mamay be ireny lasa mihena ny halatra sy ny fanendahana fa misy kosa ilay poteau izay nidominy ny fiarakodia ireny dia tsy voasolo mihitsy hatramin'izao ohatran'ny eo Ampefiloha eo dia eritrereto eo am-bavahadinay anie ka misy manendaka. Tsy izaho ilay manendaka eo a! Fa maizina be eo a! Ny atoroko ilay izy eo amin'ny lalam-by avy aty amin'ny cité izany raha mandalo an'i Shoprite ianao, mandalo amin'ny banky BNI ianao, dia mandalo ny Elite ianao, dia mandalo mandalo ianao, tonga eo amin'ny lalam-by ianao ny farany dia ilay misy poteau anankiroa, ny iray nidomina tomobil dia ny anankiray nianjeran'ilay nametraka fil izay a! Dia tsy misolo eo izany ilay poteau, lasa maizina be eo a! Dia misy mamaky trano ny eo ampita, moa misy manendaka ihany koa satria maizina. Misy partie maizina zany le izy. De alefa ihany le fitarainana aloha ho an'ny jirama. De le hoe lazao anay ah, lazao anay hoe misy miverina ve ny delestage sa miverina amin'ny laoniny tokoa? Fa lasa adiny roa adiny telo indray izao isan'andro isan'andro ny fahatapahan-jiro. Ka eo zany fanontaniana mipetraka daholo fa rehefa Rehefa tsorina ilay izy dia. Mety ho vetivety voavalina izay raha ohatra izy izany mihaino tsara ka mamaly satria ny resaka azonay tamin'ny telefaonina aloha izany dia hoe mbola eo am-pandefasana azy ilay voalohany amin'ilay fitaovana vaovao dia mbola karazana ohatran'ny hoe rodage ohatra, ohatran'ny hoe mbola rodena izany ny fihodinan'ilay zavatra. Ekena, Miarahaba Larissa a! Tsy olana izany rehetra izany ka! Fa ny resaka isan-karazany hoe ohatra hoe ny nanao ahoana ny any l'huile lourde any Tsimiroro dia ohatran'ny efa niaingainga izay ilay izy sy ny sisa. Ireny fanontaniana daholo e! Za misy lohahevitra iray koa ity an, azo anontaniana an'izany daholo an! Raha toa ianao, raha toa ianao, anankiroa ilay izy, na Titanic na nosy kely anankiray, nosy kely tsy misy ininona loatra fa misy zavatra azo hohanina, zavatra azo hohanina, dia olona iray no entinao, mety ny olon-tianao izany ny entinao io. Raha ohatra ianao ao anaty cabine an'ny Titanic ka efa hilentika ilay sambo izany dia 15 minitra sisa hoy ny fanambarana avy any ambony any, hiainanao fa hilentika ny sambo. Ianao sy ny olon-tianao ny ao anatin'ilay cabine. Inona ny ataonareo? Manararaotra farany? Manohy tantara ve? Vita. Zay tompoko tonga dia fantatra ny amin'ny ny Larissa zany a, fa 15 minitra tsy ampy. Tsy nitena ny zanaka. Avy tany iny zavatra tiany indrindra farany. Hay ve, zany ve ho ampy ozy ianao ko le 15 minitra iny tsisy ady varotra e. Le saina ka, le saina mihitsy no angamba no. Tsy tafa mihitsy le mikorontana. Mikorontana dia angamba mifampivandravandrana fotsiny tsy haiko mety Amboarina le saina, efa ho faty ihany ka. Mbola tsy nitenenao akory nge le izy. Amboarina le saina hoe. Sa za ve lasa lavitra be? Ah, tsy ho lasa lavitra nga tsika afaka mandeha lavitra. Ny anao azonay e, ny anao azonay ihany ange le anao zany hoe. Ka hozy izy dada hoe manararaotra farany dia any amin'ny anankiray. Amboarina hoa le saina dia voalohany lasa ho faty ihany ka. Aleo dokam-barotra aloha. Andao ary. Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 € offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 € et votre proche recevra 30 €. Au revoir. Izao ve raha ampiasa vokatra natoraly isan'andro ihany dia tia potiny natiora no maka izany. Ny vokatra salama no mamaly ny fangatahako. Femina, ilay mampifintina sy mampahiny vatako. Ataoko savony fandro isan'andro sy menaka fanoitra. Azo antoka satria zava-maniry no anamboarana azy. Na ny vadiko aza tamarery mampiasa azy. Tsara Yoplait, tsara Yoplait, manome tanjaka. Tsara Yoplait, mahasambatsamba. Tsara Yoplait, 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 tsara Yoplait, vokarina eto Madagasikara. Yoplait, zany ka yaourt. Andramo anie e! Hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 900 ariary monja. Yoplait, tsiro ifampizarana. Yoplait. Yama! Fantatrareo ve efa miverina ny yaourt Yama? Andramo fa tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika. Mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotrao. Yama! Misaotra anao hatrany mamalisa fa tegna tsara tagnatin'ny taogno maro tsy namitaka za na aiza na aiza na hoalehanao misakafo manerany Madagasikara matoky azy tambola zaza nanao lasopy na samy tanora mbola mankafy tiako tianao ho antsika vato malaza tegna tsara tsy alako vita malagasy Resto. Mamary kokoa. Farilac irery ihany ny koba efa misy ronono no sady tonga dia vonona. Mety ho an'ny zaza noho izy be otrikaina, vitamina 12 sy mineraly efatra sady be fer sy calcium. Ary vaovao be, efa misy koa izao ny koba katsaka Farilac. Matsiro aoka izany no tena manampy ny zaza amin'ny fitomboana. Ankafizo ary ho an'ny zaza enim-bolana na mihoatra. Farilac, mampitombo ny zaza malagasy amin'ny fifaliana. Profitez du retour des beaux jours pour donner vie à votre intérieur. En octobre, Batimax vous offre 15% de réduction sur tous les articles. Une offre exceptionnelle dans tous nos magasins pour les petits travaux et les grands projets. Moins 15%. C'est tentant, non? Ty mba anaovy sauf Didou azafady. Merci a. Hay sauf Didou, ahoana izany ny fandehan'ny toa izao? Tony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette sauf Didou anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. L'Artec invite tous les utilisateurs privés des services par satellite en bande C, notamment les VSAT, à lui communiquer les données se rapportant au réseau satellitaire au plus tard le 11 novembre 2022. Passé ce délai, l'Artec décline toute responsabilité en matière de brouillage préjudiciable à l'encontre du dit système. Pour plus d'infos, appelez le 032 07 421 19 034 02 421 19. Faradoboka leretsy a! 240 ireo olona nahazo 200 ariary nanomboka ny volana mey lasa teo ary mbola misy olona 180 no sarihana hatramin'ny volana novambra. Amin'ny volana desambra kosa no sarihana loka goavana. Motoculteur roa sy ny kojakoja miaraka aminy, vola 6 tapitrisa ariary ho fanohanana ny famokarana, tany 300 mètres carrés, vatsim-pianarana 20 tapitrisa ariary na 12 tapitrisa ariary. Tadidio ary fa findramam-bola iray no fandraisana anjara. Antsoy ny 032 32 033 15 na 034 14 555 44 na manatona masoivoho na mandefa SMP ao amin'ny Facebook. Accès Banque, tsotra ery. La rentrée, c'est le moment idéal pour souscrire à un nouvel abonnement Internet. Choisissez les offres Flexi by Blue Line et profitez du meilleur d'Internet sans engagement. Toute recharge avant la fin de votre forfait sera toujours à prix promo. Obtenez votre forfait de 6 gigas valable pour 30 jours à 28 000 ariary. Rendez-vous auprès des points de vente Blue Line pour plus d'infos. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour deux personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion aller-retour, deux tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirage. Cosmos, votre partenaire de confiance. Savez-vous que chaque briquet Bic est soumis à plus de 50 contrôles qualité et sécurité à sa sortie d'usine? Savez-vous qu'un briquet Bic dure deux fois plus longtemps qu'un briquet ordinaire? Chaque jour, 5 millions de personnes dans le monde achètent un briquet Bic. Comme eux, choisissez un briquet Bic. Inona ity? Andramo anie e, tena tsara be. Wow! Le thé? Ny ice tea tena tsara indrindra. Ary ianao koa ve tia le thé? Bien sûr! Tianay be! Ianareo koa, andramo le thé fa tsara be. Manala hetaheta tsara ery. Hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny mirary. ABC C'est l'anniversaire de ABC by Bricorama, avec toujours plus de promos, toujours plus de déstockage. Dès le 25 octobre, un produit par jour à prix imbattable. Et si vous trouvez moins cher ailleurs, nous vous remboursons 10 fois la différence. Du jamais vu! Premier arrivé, premier servi. Il n'y en aura pas pour tout le monde. Retrouvez aussi la grande tombola d'anniversaire de ABC by Bricorama et gagnez un voyage pour deux à Dubaï. ABC by Bricorama. Entre l'expert et vous, une même passion. Voir conditions en magasin. Jusqu'à fin octobre, Cosmos, revendeur officiel des produits Samsung, vous offre une télévision 32 pouces en cadeau pour l'achat d'un réfrigérateur Samsung 566 litres ou 551 litres. Rendez-vous dans les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Samsung, toujours avec une garantie de 2 ans. Voir conditions en magasin dans la limite des stocks disponibles. Cosmos, votre partenaire de confiance. Halloween mampatahotra aty amin'ny According. Fihenam-bidy maro no hitanao amin'ireo toeram-pivarotana aty amin'ny centre commercial According. Aza adino ihany koa fa efa misy ny kilalao vaovao be ao amin'ny parc milalao natokana ho an'ny Halloween. Ahitanao ihany koa seho miavaka toy ny spectacle de magie, ventriloque ary ny atelier. Aty amin'ny According ary ny fotoanantsika e! Nouilles matsiro Salone, asio matsiro ny fiainanao. Miaraka amin'ireo nouilles matsiro Salone, matsiro ery ny fiarahana amin'ny fianakaviana. Tena miavaka ilay paozy kely any am-piasana e! Milay be foana ny plan amin'ny akama, indrindra ilay fotoana matsiro mampiala voly kely iny. Nouilles matsiro Salone, fenoy matsiro ny fiainanao. Manomboka izao dia jifao amin'ny vidiny 1000 ariary ny nouilles matsiro ary 800 ariary ny nonaka eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Salone. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny yaourt Yama? Andramo fa tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotr'izao. Yama! Farilac irery ihany ny koba efa misy ronono no sady tonga dia vonona. Mety ho an'ny zaza noho izy be otrikaina, vitamina 12 sy mineraly efatra sady be fer sy calcium. Ary vaovao be, efa misy koa izao ny koba katsaka Farilac. Matsiro aoka izany no tena manampy ny zaza amin'ny fitomboana. Ankafizo ary! Ho an'ny zaza enim-bolana na mihoatra, Farilac, mampitombo ny zaza malagasy am-pifaliana. Ndao hiaraka hivoatra isika. Ampiasao ny karatra e-poketra. E-poketra, ilay poketranao. Tsy mila mitondra lela vola mandehandeha, karatra kely fotsiny dia ampy. E-poketra, karatra Visa, afaka ametrahana sy andefasana vola, ahafahana miantsena manerana an'izao tontolo izao sy manatanteraka ny fandoavam-bola amin'ny aterineto. Karatra manan-kery 5 taona, tsy misy sarany fanampiny, mora ary azo antoka ny fampiasana ny e-poketra. Manatòna ary ny masoivohon'ny paositra malagasy akaiky anao. E-poketra, ampiasaiko n'aiza n'aiza. Paositra malagasy, mivoatra ho anao. Jusqu'à fin octobre, Cosmos, revendeur officiel des produits Samsung, vous offre une télévision 32 pouces en cadeau pour l'achat d'une télévision Samsung 65 pouces ou 75 pouces. Rendez-vous dans les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Samsung, toujours avec une garantie de 2 ans. Voir conditions en magasin dans la limite des stocks disponibles. Cosmos, votre partenaire de confiance. Tsara Yoplait, manome tanjaka. Tsara Yoplait, mahasambatsambatra. Yoplait. Yoplait, zanaka yaourt. Andramo anie e! Hitanao eny ampivarotra mahazatra anao. RTJ amin'ny 8 maraina. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika hanaraka ny vaovao amin'ity maraina ny alakamisy faha-27 ny volana oktobra 2022 ity. Eo amin'ny diplaomasia, tonga nanolotra ny taratasy manendry azy hiasa eto Madagasikara tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny omaly, ny masoivoho vaovaon'i Israely, Andriamatoa Eliav Belotsercovsky. Maro ny laharan'ny mpiara-miasa eo Madagasikara sy Israely izay nodinihana nandritry ny fihaonana, toy ny fanamafisana ny fifandraisan'ny firenena roa tonta. Anisan'izany ny sehatry ny fambolena, ny fiompiana, ny fahasalamana, ny teknolojia momba ny rano, ny fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany sy ny hampitomboana ny mpizahantany israelianina ho tonga maro eto Madagasikara. Eo amin'ny resaka sosialim-bahoaka, nitety an'ireo mpivarotra mpambongady sy mpanjinjara entana ilaina andavanandro any amin'ny kaominina Mahitsy, distrikan'Ambohidratrimo, ny ekipan'ny DRICC Analamanga tamin'ny andron'ny talata lasa teo. Nampahatsiahivina azy ireo tokoa ny hanajany ny lalàna mifehy ny varotra. Nitohy tamin'ny andro iray anentanana ny fanabeazana ho an'ny daholobe moa tamin'izany fotoana izany ny tontolo andron'ny fitetezana. Misy eo ihany koa ny fampahafantarana ny rehetra ny izay tokony ataony amin'ity asa izay sahaniny ity. Nentanina foana moa ireo mpivarotra mba hametraka ny vidin'entana sy hitahiry ny faktiora nividianany entana izay amidiny amin'izany. Fa eo amin'ny. fitsarana. Tapaka ary nandritry ny fivoriamben'ny sendikan'ny mpirakidraharaha omaly fa dia hiverina handray ny asany izy ireo manomboka ny alarobia faharoan'ny volana novambra izao. Saingy dia nametraka fotoana handinihana sy heverenana fa hamaliana ny fangatahan'izy ireo izay efa nifampidinihana niaraka tamin'ny minisitera sy araka ny fangatahan'ny minisitra rahateo moa izany. Araka izany dia raha tonga ny faha 23 ny volana febroary ka mbola tsy mivaha ny olana dia hiverina ny fitokonana ary tsy hijanona intsony araka ny nambaran'ny filohan'ny sendikan'ny mpirakidraharaha. Noho izany dia hiverina amin'ny laoniny ny fizotry ny raharaham-pitsarana manomboka amin'ny herinandro io. Fiainam-pirenena no hanohizantsika ny fampahalalam-baovao notanterahana omaly hariva teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny filankevitry ny minisitra toy ny mahazatra izay tarihan'ny filohan'ny Repoblika. Nisy ireo fampitana am-bava izay nankatoavina teo anivon'ny filankevitry ny minisitra fa isan'ny nodinihana tamin'izany koa ny fandinihana ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibola taona 2023, ny fahafahana manetsika ireo trano printy tsy miankina manampy ny trano printy nasionaly ao anatin'ny hetsika lehibe momba ny didim-pitsarana, ny solokopiam-pahaterahana na ilay atao hoe jugement supplétif d'acte de naissance sy ny kara-panondrom-pirenena, fa teo ihany koa ny fandinihana ny fandraisan'anjaran'i Madagasikara amin'ny Cop 27 izay hotanterahana manomboka ny 31 oktobra izao ka tsy hifarana raha tsy amin'ny faha 18 ny volana novambra izay atao any Sharm El Cheikh any Egypta fa teo ihany koa ny fijerevana sy ny fanendrena ireo olo-manan-kaja ambony hitantana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Amaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity dia ny pejin'ny fanatanjahantena. Efa tonga soamantsara any Gabon ny ekipam-pirenena malagasy latsaky ny 23 taona omaly tolakandro. Tsy niandry ela fa avy hatrany dia nikotrana izy ireo nanao an'ilay mahazatra hoe fanitsanan'ozatra izany. Nisy ny kianja nanatontosan'izy ireo an'izany fikotranana izany tamin'iny andron'ny omaly iny. Tonga maro ihany koa ireo Malagasy izay monina sy mipetraka any Gabon any nanatrika an'izany fanazarantena izay nataon'ny ekipam-pirenena malagasy latsaky ny 23 taona tao amin'ny kianjan'i Edouard Pierre Valentin any Libreville izany. Tsara ny mampatsiahy fa dia amin'ny asabotsy izao moa no hanatontosana ny lalao famerenana eo amin'ny Barean'i Madagasikara latsaky ny 23 taona sy ny ekipam-pirenen'i Gabon. Nitarika tamin'ny isa iray no aotra ny Gaboney tetsy Mahamasina Vonona ny hanao ny valin'ady ny Barean'i Madagasikara. Ankasitrahana ianao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny faran'ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Manasa antsika hatrany hanjohy tsy tapaka ny fandaharana Rivotra. Manome fotoana anareo amin'ny 10 ora indray ny sampana fampahalalam-baovao. Seria leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Hay ve ao amin'ny kianjan'i Edouard e? Tsy nampoiziko mihitsy. Ao amin'ny kianjan'i Edouard kay ny atao le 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 match retour. Mieritreritra any ihany isika ary manantena ny hahita ny sary malaky dia malaky sa tsy fantatr'isika aloha fa dia ny namana Salomon Charlot any miaraka amin'ny ekipa rehetra amin'ny fikarakarana. Ny iray no tsy misy teo Mahamasina dia tsy insurmontable hoy ny fiteny izay fa azontsika atao mihitsy. Ary tsika à l'aise kokoa zay, normal be zany, fa ny U23 reto ndray aloha tsy mivaky loha amzany e! Ny azy hohaniny foana na eto na any aloha fa de miankina amin'ny forme du moment io a! De ho hitantsika eo fa de manantena antsika fa resy iray no tsy misy tsika tetsy Mahamasina, iray no tsy misy, na roa no tsy misy, na roa no iray, na telo no roa, na telo no iray, na telo no tsy misy, na fito no roa, mety foana rehefa mandresy isika ka tafakatra rehefa any fa fanantenana tsinona mbola apetraka ary mbola te hahita baolina hafa isika. Tsy haiko indray ity vaovao ity fa misy famaizana na may ny tsena ao Nosy Be ao izao. Omeo vaovao, omeo vaovao. Omeo vaovao, omeo vaovao, omeo vaovao mihitsy fa may ny tsenan'Anosy Be ao izao. Dia ialako aloha ny anona fa olona matotra manome an'ity vaovao ity a! Ny amin'le amin'le Tsara izy io. ty tsara ty challenge ty e. Le challenge lens sary ty le ato amin'ity menaka. Za vao saika hiresaka. Menaka 2017 sy menaka 2022 a, tena tsy miova kosa e. Any e? Ny endriny. Tsy niova ny endriny. Tsisy niova mihitsy fa. Ohatran'ny ahy manko le mamoaka le anaty dia misy miteny hoe hoe nahia kosa ianao taloha dia ozy. Raha le kely be loha aloha de mahia le izy e. Fa lany andro a ianareo miresaka momba ny fizikan'ny olona ao anatin'ny fivoarana dans le temps, satria tsy tena zay ny intérêt, fa raha ohatra ka nangy le sy navoaka koa alina ho antitra kokoa aloha le ay tamin'ny alina. Za tena cure-dent sy Za antitra taloha, raha avoaka koa le sary de kivy mihitsy nareo hoe antitra aloha, de za ny tanora. Fa am'ty challenge ty misy zavatra mba hoe mahafinaritra analana andro a, fa izy io koa indraindray ohatrany hoe loza. Ahoana moa zany tiako tenenana zany? Zava-doza. Misy challenge anankiray zay zao ao a, maromaro ny ankizy hitako manao an'ilay izy a, ohatra mampiseho nono zay le izy, mampiseho nono, de vazaha manao an'ilay izy, de lasa misy gasy maromaro manao zao le izy a, de ohatrany ametrahako fanontaniana hoe tena mety ve anao e? Mety ve le izy? Izy anao de tenenina raha tena manao izy fa tenenina. Za zao nisy fotoana ny sakanay tam mbola atao ny sakanay, de izy a matory anatin'ny fitoerana kilaoty maloto, de tonga de vao mijery a de challenge ny ohatrany hoe isaky alaiko sary le izy de avoaka to izy ary mandreraka amin'ny ampola indray raha tony sary tony avoaka zany, satria tonga de challenge be le izy. Fa misy ny sasany mba mahafinaritra, ohatrany hoe le resaka sary taloha sy ankehitriny zao tsy de manino. Sary namana. Farafahakeliny. Insiste be izy ato. Farafahakeliny e, rainao ve niresahanao an'izany? Tsy teneninina. Mpandibokina indrindra eto amin'izao tontolo izao. Ah, ino moa zany karazana hoe lohaloha hevitra mahafinaritra fotsiny. Matetika mantsy atao anatin'ny tony réseaux sociaux tony koa misy manaonao an'izay a, ohatran'ireny le hoe challenge reny hoe hevitra mipongatra avy any, de samy manao, mahafinaritra fotsiny le satria isokisokirana ny souvenir any. Fa misy le ohatran'le lazaiko teo, raha ohatra ary ianao ao anaty cabine anankiray miaraka amin'ny olo tianao zany ianao a, olo tianao a, zay mazava tsara, mety miaraka amina olona tsy tianao koa manko le izy ohatra, de efa milaza zany ny tantanentaneta ty fa ao iletika afaka 10 minitra le sambo ary tsisy hevitra zany hoe avy ny fahafatesana a, lamba mi anankiray no entinao izy iny aza mbololoha. Raha olona tsy tiako indray izy a, ho an'jenjery Titanic mantsy a, ho an'jenjery Titanic manko a, de mahita ny isan-karazany tany anaty cabine de Mifona de mamela ahako, mifona am'le olona raha olona tsy tiako indray miaraka amiko. Ka reo olona tsy tia ah, azafady, azafady, azavaiko kely a, le olona hoe tsy tianao, tsy afaka Ianao sy izy nareo. Izy e. Ianao sy izy. Fa olona ianao sy izy no ao fa tsy mpifankatia nareo akory fa mangeable. Ah, tsy visy. Za hoy za mamela ny heloko a, de mamela ny helony a, ah, mamela ny heloko a, de mamela ny helony a, fa mba rarotina faraparany ity fandalovany Ianareo kosa zany tonga ve de zany foana kosa ve? Ka zany ary ny zavatra tsara indrindra eto ambonin'ity tany ty ko zay nge le paoma nohaniny Adama sy Eva e. Izao mame zao ve tompo a, de boky mivelatra ve de tsy ho vakiko e, de zay. Fa le izy tsinona be dia be ny resaka mandeha isan-karazany, fa consensuel zany resaka zany e, satria le izy le paoma raha ny tena marina nge legioma le izy fa tsy azo fihinam-boa e, legioma le izy, fa ny paoma moa zany fomba filaza azy iny, fa ny fivoarana atao anatin'ny fotoana rehetra, fa le izy manko ny fandaminana sy fanamboarana zavatra, de anisan'ny lohahevitra tsara resantsika ihany koa ny hoe rehefa misy manomboka tsy mety ny zavatra, de mbola kelikely le zavatra tsy mety, de aleo a atao avy hatrany ny fanamboarana sy ny fandaminana, fa zavatra tena tsapa loatra tao anatin'ny tsy de fahaizantsika malagasy manao entretien, tsy entretien d'embauche akory, fa fomba fikojakojana zavatra, de tsapa ary maro isika no manaiky, ary za isan'ny manaiky hoe anisan'ny tsy mety amin'ny zavatra ataoko matetika rehefa mikojakoja zavatra, dia ny tsy fahavitana eo no eo ny zavatra majinika tokony efa vahana olana. Faritry ny tsena F sy G ao amin'ny tsena Nanosy Be tamin'ny alina no may, de efa tsy mbola fantatra ny tena hoe fototry ny afo, fa voafehy fotsiny aloha zany ny afo, de efa maty tanteraka io maraina io. De maty le afo, maty le afo, mampalahelo ay atray aa ay ny afo maty ohatran'ireny hoe guerre du feu reny, de rehefa maty le afo de mampalahelo, de efa mahafaly ny afo maty, fa zany hoe le izy manko anie tsy azontsika atao no miteny hoe ara statistika de hoe misy foana ny zavatra may e, fa io raha vao mbola misy zavatra anankiray may a. De mbola tsy maintsy mitranga ihany ny famaizana. Le resaka napetrako tam'le isaka alatsinainy iny a, mba hahafahana manana lisitra-na zavatra tokony ho tandremana sy ho tandrovana hametrahana ny fitaovana tokony ilaina. Ho an'le namana nandefa an'le ohatran'ny boule le mipoaka ity zao a, le mipoaka le izy tompoko fa neige carbonique angamba zany no mivoaka avy ao anatiny a, de raha misy mirehitra ohatra zany sady mitsangam-bola any aho mieritreritra an'le izy hoe manomboka misy mirehitra ohatra ny eo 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 amin'ny toerana misy ny fatana eo de misy fandriana ohatr'izany arakarak'le toerana misy antsika koa de azo atao ny manana an'io. Izy io dia karazana extincteur efa moderne ihany io fa saingy tsy mahafaty ny afo lehibe any anaty ala izy. Fa isika ihany koa nefa tokony mahatsapa fa ny haitrano an-tanàna dia tokony misy fiambenana sy vahaolana ihany koa ao anatin'ny zavatra efa hita. Koa raha atsipy izany manomboka mirehitra ny eo amin'ny lakolakozianareo miaraka amin'ny misy fandriana ihany matetika ianao indraindray na eo any amin'ny toerana misy labozia mianjera nareo matory, misy ny firehetana misy isan-karazany, misy court circuit dia manomboka iny misy mirehitra dia atsipy io a, dia mipoaka dia miparitaka, zany angamba ny neige carbonique. Ny neige carbonique dia ohatran'ireny le tapotsina atodi-kapohana ireny ny endriny fa izy dia manepotra ny afo. Raha ohatra manko, ohatra hoe fiara zao dia misy extincteur kely na indray tsy ho teny ihany koa firy kilao aloha zany iny satria sao dia lasa décibel eo. Tsara misy extincteur kely ny fiara rehetra raha misy ezaka tokony atao momba ny fampitaovana ny zavatra rehetra. Larissa ohatra ny menomenona kely tsy andeha eny be. Mba teny amin'ny mafy dia mba henonay. Dia 30 minitra ihany io. Raha ohatran'ny ohatran'ny amin'ny fiara mantsy satria misy lasantsy na gasoil dia tsy tena mety loatra ny rano fa zavatra mafy no mety na bodofotsy, lamba, fasika, vovoka, fotaka, ireny no mety aloha. Dia le dia le neige carbonique. Ia, ny inspecteur sy ny rehetra rehetra, ireny ireny no mety. Fa le rano indraindray ohatra vao mainka mampirisika anazy hoe mireheta, mireheta. Tsy, izany hoe ny rano tena rano tsotra amin'ny ankapobeny tsy tena famonoana afo satria sady Afo sy rano moa izany tena miady mifanao ray sy ray an! De de ny rano araraka amin'ireny canadair le niresahana teto ireny ary tsy tena rano tanteraka ilay izy fa efa misy produit ihany ao anatin'ny ao anatin'ilay roaplanina dia rehefa asiana rano ilay izy dia mifangaro amin'iny dia rehefa milatsaka ilay izy hitantsika ireny ho an'izay mahita ny sary fa somary menamena ilay rano milatsaka izany hoe efa zavatra mifangaro ihany hamonoana ny afo. Ny fitanisana manko afaka atao ny mitanisa hoe ho antsika rehetra manana trano d'architecture traditionnelle ka mbola tena tsara ary mbola tsapantsika fa mbola amin'ilay resaka hoe tafo taila, ny madio ivelany, biriky vao mainka tsara, ny misy pilier efatra manoloana, ny miakandrefam-baravarana, ny lavarangana namboarina tamin'ny barika na divay taloha. Izany endrika izany azo azontsika an-tsaina dia misy ny tapenaka dia misy ihany koa ny ery ambony ery misy an'ilay haingony misy maranitra iny. Dia ny varavarankely ery ambony ary ny taloha ny lakozia dia any ambony indrindra any amin'ny comble, any ambony ihany ny lakozia raha ny architecture malagasy taloha amin'ny trano an! Te zao re le trano re tompoko ô! De ezao ny mba ho hahatonga azy tsy hoe ho amidy de ravana de lasa hisolo trano moderina ny ankehitriny. Anisan'ny zavatra mampitsetsetra foana ny mahita hoe trano architecture tena tsara de misy mividy le tany de Ravana le trano. Dia manangana trano vy, beton, fitaratra, aluminium eo. Tsisy maharatsy azy izany tompoko ô! Tsisy. Ohatra izao isika manana fiarakodia ohatranay moa izany tsinona hoe nanana 403. Tsy voatahiry satria tompon'ny fiara no namarotra an'ilay izy dia dia namidiny ny fiara dia any ilay fiara izao any amin'olona any ary tsara tarehy ilay izy any. Aa, tsy alain'iza indray ary ity hoe ny tany aloha indray. Tany alohan'ny, izany hoe ny, ohatra hoe ianao dia ny sarin'ny dadanao, ohatra. Efa za tsy manao anie. Za mbo miresaresaka fotsiny satria izay ilay izy. Za tsy dia tena mpanao mpanao challenge loatra. Za koa tsy dia mpanao. Ny ahy raha za manao ny sary taloha sy ankehitriny io. Ilay izy tsy mampaninona anahy ny olona manao an'ilay izy fa za mihitsy no ohatran'ny hoe hoe. Fialamboly e. Efa efa. Fialamboly mantsy izy io. Efa antitra angambany e. Fialamboly izy io ary mahafinaritra ihany rehefa atao karazana ohatran'ny fialamboly. Ohatr'ahy moa izany izay miresaka matetika ohatran'ny manazava ihany. Ilaina ny manazava rehefa tsapanao fa olona tokony ho resahana maha olombelona azy ilay miresaka. Alefaso. Ay, araka ny hitantsika. Ie, Sendrive Orange Madagascar, Yoplait, izany anisan'ny manohana ny fandaharana daholo dia ny Softido. Fa raha hitantsika amin'ny anatin'ny sary dia ny Yoplait no manohana ny no manohana ny fandaharana sady miaraka milalao amintsika amin'ity anio ity. Dia ao anatin'ny misy lalao Yoplait androany, ao anatin'ny fotoana ny antso nareo no miantso dia izay efa nilalao dia tsy afaka milalao intsony. Manjary lasa miverimberina be ilay anarana dia tsy mety. Afaka milôlô intsony. Afaka milôlô. Tohizo ka! Zay ka. Zay fotsiny. Zay rehefa avy eo izy zany. Rehefa avy eo ilay izy. Anaky-dimy no mahazo. Izany hoe rehefa miantso nareo rehefa avy eo izany misy lalao iarahana dia mahazo fanomezana avy amin'ny Yoplait ianareo. Fa ity misy lakile ana fiarakodia CDI izany. Lakile CDI nisy nanatitra aty ilay izy dia mandalova aty amin'ny RDJ ianao tompony raha ohatra ka anao ilay izy fa tery amin'ny station essence tsy tadidiko no nahitana azy za tery koa rehefa avy eo station essence. Nametraka numéro ilay bandy kely omaly hoe ilay hoe mahazo valisoa izany hono. Raha le olona ilay izy. Raha le olona ilay izy. Fa teo amin'ny station essence teo Ankadindramamy sa taiza izy teo no nahitana an'ilay izy lakile ana fiara CDI. Inona izany CDI? Contrat de à durée indéterminée. Lakilena tomobile. Tsy haiko ilay izy fa dia izay fa aty amin'ny RDJ ilay izy eto Analakely dia alaivo aty. Raha ianao no tompony dia misy laharana napetrak'ilay olona eo dia antsoy izy raha ohatra ka fa tsy aseho anay ilay lakile satria misy famantarana hafa mihitsy ao amin'ilay ilay izy dia rehefa tonga aty ianao dia teneno hoe inona ilay famantarana. Afaka mamantatra. Satria ohatran'ny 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 misy olona mandefa message tampoka taty amiko hoe sao dia le anako, afaka anisy ianao atiako. Raha le anao le izy. Dia ianao miteny an'le hoe inona le misy fa misy famantarana anazy zay le lakile hafa mihitsy an. Fa raha tena izay le teneninao dia anao le izy fa raha ohatra ka tsy izay le teneninao dia tsy anao le izy. Fa ny lakile ana CDI ve nefa mitovy daholo e? Ohatran'ny hoe lakile ana inona moa zao 403 ve zao mitovy daholo? Clé à durée indéterminée. Hein? Ny lakile no anisan'ny zavatra magique indrindra sady mahavariana satria rehefa mandeha eny amin'ny quincaillerie ianao na aiza na aiza na aiza dia mahita hoe vachette ohatra. Rehefa mandehandeha eny ianao dia mahita hoe star ohatra. Mandehandeha eny ianao dia mahita cadenas, mahita serrure, mahita sy ny sisa. Eran'izao tontolo izao ve tsy mbola nisy lakile anankiroa mitovy? Ity zavatra teneniko nefa rehefa sahy nareo dia sahy, vachette mahavelona tomobilako. Ay, fa tsy teneniko hoe ilay izy fa sao dia andramandramana izy avy eo ilay lavako anaty tomobile izay hitanao foana. Dia tomobile ilay iza? Ah, Zay zay le tsy tenenina. Ah, fa hoe ny lakile ny fiara aloha zany an, matoa sécurité le izy satria ohatr'ahy zao tamin'ny asabotsy aza, ny lavaka ny lavaka tokony hanokafana ny sofiny no nataoko tany amin'ny vodiny. Dia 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 tena lasa simba ilay ilay varava- ilay ilay simba le le serrure an'le malle an'le tomobile satria tao anatin'ny maizina dia tsapaina fa kenda kely zay le lakile an'ilay any aoriana. Dia noterena dia lasa ohatran'ny hoe voaolana izany ilay fiara. Dongy be tena tsy tsy nety mivoa intsony ilay ao aoriana. Satria kely andilana no tokony hiditra ao. Ny olombelona ihany no tsy ohatr'izany. Fa ny moto matetika no no velovelona amin'ireny karazana lakile ireny. Fa za mahay fikafika izay ary na lakile inona na lakile inona dia eo amoahako azy fa misokatra io. Za angamba efa nanao formation commando. Sa tany amin'ny mpangalatra? Aa, araraotina ihany moa ny fotoana ahafahana miresaka izany mandra-pahatonga ny fotoanan'ny dokambarotra fa efa 44 segondra sisa hametrahana ny resaka hoe ny fandaharana ialam-boly amin'ny televiziona aza laniana andro miadihevitra momba ny fototra sy ny endriny fa ankafizo fotsiny izao fa hadalana izay maka ratsy rehefa manao an'ireny zavatra ireny ka lasa ho ratsy taiza izy noho ny fidirany hanao fifaninanana. Azonareo ve? Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, J'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 € offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 € et votre proche recevra 30 €. Au revoir. Ty mba nao Softito azafady, merci a. Ay, Softito, ahoana zany ny fandehan'ito zao? Toy ny tena tsara rehefa mivoaka, mahalevadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Aleo raha ngamba indramo kely aloha zany papier toilette Softito anao zany. Merci rangah. Sao de mba misy WC azo indramo kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Ia, vao mipetrapetraka soa connect iny, tonga avy any ny MP. Ah, ho avy eo eny malalako. Maty isika, mivilika raha vao maloto aby. Soa ihany fa nisy ny Oasis liquide vaisselle. Vita malagasy a, sady maro karazany. Pomme, orange, fruits rouge, citron, sady mandroatra soa. Sady afaka aby ny menaka. Oasis, antoko ny fahadiovana. Ah, dia sa tonga indray hoe kiala iny. Arakay sady mampalefaka tanana. Ah. Yama! Fantatrareo ve efa miverina ny yaourt Yama? Andramo fa tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotra Yama. Faradoboka le retsy a! 240 ireo olona nahazo 200 ariary nanomboka ny volana mey lasa teo ary mbola misy olona 380 no sarihana hatramin'ny volana novambra. Amin'ny volana desambra kosa no sarihana loka goavana. Motoculteur roa sy ny kojakoja miaraka aminy, vola 6 tapitrisa ariary ho fanohanana famokarana, tany 300 mètres carrés, vatsim-pianarana 20 tapitrisa ariary na 12 tapitrisa ariary. Tadio ary fafindramam-bola ray no fandraisana anjara. Antsoy ny 032 32 033 15 na 034 14 555 44 na manatona masoivoho na mandefa SMP en Facebook. Accès Banque, tsotra ery. La rentrée, c'est le moment idéal pour souscrire à un nouvel abonnement Internet. Choisissez les offres Flexi by Blue Line et profitez du meilleur d'Internet sans engagement. Toute recharge avant la fin de votre forfait sera toujours à prix promo. Obtenez votre forfait de 6 gigas valable pour 30 jours à 28 000 ariary. Rendez-vous auprès des points de vente Blue Line pour plus d'infos. Tsara Tsara Manome tanjaka Tsara Mahasambatsamba Tsara Yoplait, Yoplait, Tsara Yoplait Vokarina eto Madagasikara Yoplait Zany ka yaourt. Andramo ane e! Hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 900 ariary monja. Yoplait, tsiro ifampizarana. Yoplait. Ny commune urbaine ny Toamasina sy ny Star manolotra ho antsika Star Tour Oktoberfest Tamatave ny 29 sy 30 octobre 2022 eo amin'ny avenue. Ho hitantsika amin'izany ny asabotsy seho goavana miaraka amin'ny Big MJ sy Mad Max arahina discothèque géant mandra-parain'ny andro. Ny alahady fampisehoana miaraka amin'ny Basta Leona sy Tence Mena. Ho avy hanafana amin'ny fety ihany koa Dada Sam Malagasy, Krista Egeba Est ary Jean Kels Bast. Isan'andro dia misy ny kilalao kermesy animation podium miaraka amin'ny Eric Fouet, Teg ary Baron izay azahoana loka be dia be ary ambiance DJ miaraka amin'ny DJ CMC, DJ Landry sy DJ Looms. Tsy misy vidim-pidirana. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour deux personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion aller-retour, deux tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirage. Cosmos, votre partenaire de confiance. Inona ity? Andramo anie, tena tsara be. Wow! Le thé? Ny ice tea tena tsara indrindra. Ary ianao koa ve tia le thé? Bien sûr! Tianay be! Ianareo koa, andramo le thé fa tsara be. Manala hetaheta tsara ery. Hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny mirary. Jusqu'à fin octobre, Cosmos, revendeur officiel des produits Samsung, vous offre une télévision 32 pouces en cadeau pour l'achat d'un réfrigérateur Samsung 566 litres ou 551 litres. Rendez-vous dans les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Samsung, toujours avec une garantie de 2 ans. Voir conditions en magasin dans la limite des stocks disponibles. Cosmos, votre partenaire de confiance. Yama! Fantatrareo ve efa miverina ny yaourt Yama? Andramo fa tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco, natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotrao. Yama! Be! Aty amin'ny Blue Line TV raha te hahita ny Coupe du Monde 2022, 30 ariary fotsiny dia afaka mijery mivantana ireo lalao baolina kitra ifandona amin'ny firenena maneran-tany, na amin'ny finday na amin'ny télé io an! Ankoatra ireo fandaharana ankafizinao dia azonao arahana avokoa izao ny faninanana ara-panatanjahantena rehetra any amin'ny Blue Line TV sy Easy TV by Blue Line ary ny fotoana e! Manana harena voajanahary maro isika ary ny 80% dia tsy hita raha tsy eto Madagasikara. Mihasimba nefa ny tontolo iainantsika. Efa tsapa ny fiovan'ny toetr'andro. Miharingana ny natiora. Betsaka ireo biby sy hazo sarobidy mihalany tamingana. Ndao isika rehetra hiara-entana ka handray andraikitra. Tongava ary hanatrika ny Forum des organisations de la société civile ny 3, 4 ary 5 novambra ho avy izao ao amin'ny garan'i Soarano. Handray anjara amin'izany ireo firaisamonim-pirenena 50 isa mahery izay misehatra amin'ny fitantanana ireo harena voajanahary. Ho hitanao mandritra izany trano heva samihafa, dinidinika arahana ady hevitra, fifaninanana tononkalo ary kilalao maro samihafa. Ho raisina tanana ny soso-kevitrao ho fanatsarana ny tontolo iainana. Ny fahatongavanao dia efa anjara birikinao amin'ny fitantanana maharitra ny harena voajanaharin'i Madagasikara. Jusqu'à fin octobre, Cosmos, revendeur officiel des produits Samsung, vous offre une télévision 32 pouces en cadeau pour l'achat d'une télévision Samsung 65 pouces ou 75 pouces. Rendez-vous dans les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Samsung, toujours avec une garantie de 2 ans. Voir conditions en magasin dans la limite des stocks disponibles. Cosmos, votre partenaire de confiance. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Tsy manana sotrokely. Ah, vonona dia vonona ako ry Yoplait a. Izany hoe ao anatin'ny fihinanana an'itony zavatra itony a, ny fiderana sy ny fankasitrahana dia tsy maintsy rehefa avy iaraha-mihinana izay misy rehetra. Izaho moa izany eo amin'ny traikefa dia mpanandrana. Tamin'ny fotoana niasa tamin'ny labiera ohatra dia izaho mpanandrana labiera, izany hoe misy ny atao hoe panel na mpikambana mpanao dégustation ireny. Fa samy hafa ny mpanao dégustation sy ny panel test, samy hafa mihitsy. Allô, manahoana nareo ô? Miarahaba tompoko. Salama. Saika hilalao. Fanontaniana ataoko tsotra kely ho anao ary ry madama. Efa nanontaniana tamin'ny heriny ihany, firy millilitatra ny yaourt à boire Yoplait? Ameko safidy? Eh, ia, ameko safidy. Eh, 250 millilitatra sa 270 millilitatra? 250 litra. Ay, tadidintsika rehetra angamba izay. Aza miala ianao a. Io. Ay. Allô, allô. Ah. Miarahaba tompoko. Rivotra! Ah, allô. Allô? Mizotra kely Salama e. Hilalao Yoplait tompoko. Hilalao Yoplait. Ah, Vita avy aiza ny Yoplait jifaintsika eto Madagasikara? Vita avy eto Madagasikara. Vita avy eto Madagasikara. Ie marina, aza miala fa raisina ao ambadika koa ny anaranao. Roa zay, mbola misy telo. Mbola misy telo afaka mahazo loka. Tena mihitsy tena vérification de la vie hein. Tena ilaina be mihitsy ny resaka misy androany. Ilaina be mihitsy. Allô? Miarahaba tompoko. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Salama e. Takilalao Yoplait tompoko. Ahay. Ah, fanontaniana ho anao arany e. Ah, inona no mampiavaka ny Yoplait panier a amin'ny Yoplait hafa? Le panier. Florent Panier. Inona le ao anatiny? Misy inona ao anatiny? Ao ianao? Hoy lasa izy. Afaka miverina miantso ianao. Allô? Rivotra! Rivotra! Ri, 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 ri. Ah. Allô? Salama tompoko. Ah, saika mba hilalao. Ah, saika mba hilalao. Inona no mampiavaka ny Yoplait panier amin'ny Yoplait hafa? Eh, sarotra be. Ameko safidy ianao. Aleo ianao ameko safidy e. Ramose, sarotra le izy fa tsy Misy voankazo izy sa misy akibe tanana? Allô? Misy voankazo izy sa misy akibe tanana? Ahoana tsara? Aleo ary novaiko hafa ane. Aleo hoe bozaka sa hazo ny akondro? Ovaiko hafa ary ane. Manomboka amin'ny vidiny ohatrinona no afaka anjifana ny vokatra Yoplait? Manomboka amin'ny 900 ariary. 900 ariary. Ie, Inona no samy ihany ianao fa anaran'ny marina. zanaka sobakaka? Eny le izy aloha. Asiako fanazavana kely ihany ity Yoplait ity rehefa avy eo fa misy tsy mahatadidy tsara manko ilay izy dia manjary lasa sahirana kely ilay olona. Allô? Miarahaba tompoko. Manahoana tompoko? Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Hilalao amin'ilay Yoplait? Yoplait, aha. Misy karazany dimy ny parfum na Yoplait aromatisé 125 grammes. Inona avy izy ireo? Fraise. Coco. Vanille. Vanille? Fraise, coco, vanille. Allez. Ay, misy alika ato ragoty e. Allez. Ah, tsisy allez le parfum ka. Coco, vanille, fraise. Dia inona koa re e? Mananasy. Le zavatra lavalava. Lavalava ohatran'ny inona le izy? Le tian'ny gidro reny. Hazo sa bozaka? Inona ary izany? Inona ary izany? Hazo sa bozaka? Inona ny voankazo misy foana mandava-taona? Akondro re izany e, oa. Dia mitenena anankiray voankazo misy isaky ny desambra. Letchi. Le anankiray, le Manga, manga e. Le misy volony sy tsisy volony. Misy volony tsisy volony? Paiso re a. Ao fa mahazo ianao fa raisina ny anaranao. Mbola akondro ihany izany. Aza miala ianao. Vanille, fraise, banane, paiso ary coco. Allô? Guitariste indray rehefa aminy. Allô, manahoana tompoko? Manahoana e? Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Votre correspondant a mis. Oui. Votre correspondant a mangé de la banane. Afaka miverina miantso ianao a. Contact démarreur. Rivotra! Ao a, alefa. Manahoana tompoko? Manahoana Salama tompoko. Mbola misy lalao ve? Ay, raha mamarina ianao dia ianao no farany. Mahazo an'ilay loka. Ie. Fanontaniana ho anao ary ny nanomboka oviana no nisian'ny orinasa Yoplait teto Madagasikara? Manome choix koa dia. Ameko safidy ianao. 2019 sa 2020? 2019. Eny arany e, marina arany e. Voaray ao ny anaranao. Izy ihany koa ny mpilalao farany tamin'ity anio ity, dia tsy misy lalao indray raha tsy amin'ny fahatelo volana novambra sy fahafolo volana novambra miaraka amin'ny Yoplait. Raha za ko tena concepteur ny lalao a, satria izahay koa anisan'ny nampiady hevitra tamin'ny ekipa taloha nanao an'izany. Za zany tsy tia QCM. Nefa ny lalao a tsy milavorary mihitsy raha vao tsy reny. Na eo ary le hira iza moa mihira an'iny e? Eto Marataratra. Avia hilalao any Barijaona. Voilà, zay. Zay, nahazo ianao, nahazo eo play iray ianao alefa aty. Resaky resaky Eric teo e, hoe misy mampiseho an'io tsy nietsetra n'inona, dia miverina aho any amin'ny nahaterahan'ny internet mihitsy izany. Tany amin'ny taona 83 tany no nanomboka internet io, dia niteraka ny réseau. Dia hozy ny sociologue nanomboka nahita ny, satria nanana ordinateur individuel izany ny olona betsaka tany ivelany tany, dia nanomboka amin'ny miteniteny foana ohatran'ny misy mampiseho zavatra tsy tokony, ohatran'ilay tenenin'i Eric teo, hoe lalao nono. Dia hoy ny sociologue hoe misy race-na imbécile vaovao teraka, une nouvelle race d'imbécile est née. Dia izy mbola io miroborobo hitantsika io izany e. Dia tsy dia mahagaga loatra ary tsisy fanafodiny io fa dia zanaky ny internet io. Raha mbola eo internet dia zanany mbola tazainy tsara. Aiza izy izao e, indretra eny. Zay, ya, zay ihany alongany e, misaotra e. Ie. Eny ary tompoko, mankasitraka tompoko. Za zao manazatra ny olona miresaka amiko sy miara-miasa amiko hoe za nge tsy connecté tontolo andro e. Dia ohatran'ny adala ny tena. Allô? Allô. Miarahaba tompoko. Allô, miarahaba. Za ihany, za ihany le avy lalao teo. Ay. Ah, mba saika hanontany kely an-dry Goty mba me résultat ny Ligue des Champions omaly nga fa tena tsy naharaka an'le baolina mihitsy azafady. Fa tamin'ny firy vao nanomboka ny rivotra? Ah, Barcelone resy ah, dia nihintsana ny amin'ny Ligue des Champions ah. Dia lasa any amin'ny Europa League ve ry leroa sa hoe tonga dia nino? Ah, zay no tsy haiko ny momba ny Barcelone. Fa ny Marseille ah, resin'ny Sporting, ah, resin'ny Francfort tamin'ny isa 2-1, baolina makamo be. Guendouzi nahafaty baolina iray, fa avy any Guendouzi ny baolina matin'i Francfort. I Liverpool nandresy telo tsy misy an'izay contre taminy. Efa nisy nameka any teo fa omeko kely ihany rehefa avy eo rehefa amin'ny sivy mahery e. Ah, oh. Dia mba hitondra fanamarihana kely fotsiny e, tsy hoe fanamarihana moa izany fa fampitahivana e. Eny tompoko. Hitanareo tamin'ilay baolina tamin'ny laza ohatran'ny samy nalahelo be daholo tsika hoe baolina time ball ohatr'izao. Nefa raha natadidy tsara tsika, le tsika nanao tamin'ny Angola iny koa anie saika ohatran'iny ny baolina maty-tsika e. Ah. Ah. Dia mba fampiononana kely fotsiny izany hoe mahereza fa tsika ary manazo ohatran'iny dia mandeha samy mifalifaly dia mba azon'ny olona an'io izany tsika izao dia mba mba calme e. Ie, ok. Ah, zay rangah fa kopa-tanana be aloha ho an-dRabery tao am-body voanao fa ao lery izao mihenoheno rivotra ao dia miandriandry anah hiantso fotsiny lery ah. Ok. Fa mazotoa Tsy maninona izany e! Manaona daholo tompoko. Salama i tonton. Avy eny amin'ny fasan'ny karana fa tsy naheno fahamaizana teny Anosibe. Tsy naheno. Arahaba! Salama tompoko. Ah? Tena ratsy be. Marina izany e! Milalao! Efa tapitra ny lalao amin'ity androany ity fa amin'ny fahatelon'ny volana novambra sy fahafolon'ny volana novambra indray vao misy. Ay, tsisy lalao intsony izany. Eny ary ô, mankasitraka tompoko. Satria milalao ihany izany no nahafinaritra niantso azy niantso taty e. Tsy maninona. Arahaba e! Allô, manahoana tompoko? Miarahaba tompoko. Ah, miditra an'ilay resak'ilay rangahy teo aho e, ilay resak'ilay rangahy momba ilay internet hoe mamoafatsy ny namany. Tsy fantatr'io rangahy io mihitsy fa hoe io internet io ka manampy be dia be na amin'ny asanao na amin'ny fahalalanao ny zavatra rehetra rehetra tsy fantatrao. Fa izy izany mi-insiste fa izy angamba rehefa mijery internet dia film porno no jerevany. Fa io internet io an, Somary tsy miady ny tena resakareo manampy na be dia dia be samy an'izany. azoko ary. Somary valiako ianao dia rehefa tapitra ny teninao dia ampiako fanazavana ny azy. An, satria hoy izy hoe ilay tanora aloha marina e, ilay tanora matoa manokatra connexion hijery film. Anao no mamaky anazy. Nefa tsy fantatrao zalahy fa na fianarana na fahalalana ankapobeny na inona inona tsy fantatrao azonao jerevana ao amin'ny internet io ary azonao na momba ny asanao na momba ny inona avoakan'io internet io daholo. Fa ny ny olona mantsy film porno no mamaky anazy amin'io an, dia avy eo lazainy zavatra mamoafady ny internet. Sady mankasitraka mihitsy hoe Nga izy niteny teo, nga izy niteny teo fa porno le sujet. Zavatra mamoafady io izy, azo raisina ange zany Goty e. Misy ao anatin'ny internet mamoafady. Misy. Ohatra hoe ny porno misy zazakely tsy ampy taona. Misy. Ka tsy ilaina. Io safidiny io ka, safidiny anie ilay izy. Fa ianao ve tsy mahafantatra hoe ny olona mampiasa réseaux sociaux misy une partie ataontsika hoe firy pour cent moa izy iny hein, tena race d'imbécile mihitsy. Ratsirahonana ve miantso io e? Zay e, mifamarafara amina pourcentage tsika fa tsy misy zavatra absolu mihitsy io. Fa mahatsapa ve aloha Goty ary fa ny internet zavatra important e? Ohatray. Raha ny olona niteny indrindra teto fa le meilleur outil de développement utilisé pour des imbécilités, za anisan'ny niteny an'izay. Valy no an'ny namana Narsisy. Barijaona namorona ny vy hilalao a, dia natao tanaty valopy ny bande magnétique nalefa tany amin'ny producteur tany ivelany dia nifanena tamin'i Frank Sinatra io bande magnétique io. Avéré, izany hoe efa voaporofo, efa voaporofo tamin'ny fanadihadiana narahana enquête pour enquête mihitsy investigation fa ny hiran'i Barijaona via hilalao no nalain'i Frank Sinatra nataony Something Stupid. Ah, teneno. Tompoko. Allô, manao ahoana ô? Salama daholo tompoko. Ah, akory aby tsika ao. Ah, salama tsara daholo. Ah. Momba an'le finale amin'ny lahajao raha Goty a. Ah. Kilalao e, kilalao kilalao foana e. Omeo ny hevitrao. Ah. Eh, afaka manome pronostic ianao fa tsy raharaha jury a, omeo pronostic ianao fa tsy maninona a. Ah. Alefa foana Prisca. Ok, kilalao e. Maka toerana tsara. Ah, alefa Prisca avy any Vohibe. Dia hanao coucou kely an'le Pasteur Antsy za. Coucou Ataovy. Pasteur. Coucou raha dia coucou Mahery dia coucou ho an'ny président Rivotra Lucien. Dia mampamangy amin'ny Vohibe ny ray manontolo any fa juste mba maka badge fotsiny atao eto amin'ny eto amin'ny Rivotra e. Maka badge. Anisan'ny ambassadeur ny Rivotra antsika, maka badge antsika ka ambassadeur ny Rivotra antsika eto amin'ny faritra asiatique e. Nareo sao mangala badge-n'olona. Sao anao izy nareo, sao anao Larissa. Marina. Marina izany e. Ndreo moa sao mangala badge-n'olona hozy izy Ragoty. Koa manaraka izay momba an'le le resaka fa tsy azo rangaina teo aloha teo iny le Mihodina kely ianao fa ratsy position a. Le mihinana bonbon tao alohany iny. Efa mihodina ary Honora fa nareo mihitsy no tsy maheno tsara fa aleo andeha amizao aloha. Dia zay an. Dia zay aloha zany fa dia safidio androany zay tokony toerana ipetrahanareo fa ratsy position be. Dia manaraka izany. Sao dia misy WC azo indramina kely azafady ô. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby na ny eto an-tanindrazana na ny ivelany. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby a, indrindra indrindra ny eto Ambato mirahavavy. Tsotra tompoko. Veloma ary. Mankasitraka tompoko. Miarahaba tompoko. Salama e. Ah, velona kely miarahaba indray alo aloha e. Ah, izy moa tsy ampy le 2 minutes eto hamelabelarana hoe inona ny mahasoa sy ny mamohehitra ao amin'ny internet e. Fa avelantsika any iny. Ah, fa le tian'le rangahy ho tenenina ataony safobemantsina le izy manko, zay ny niteneniko azy teo. Eny e, ka ah, zay azoko tsara ange hoy za hoe tsy ampy le 2 minutes hamelabelarana hoe ny mahasoa. Fa ny ahy fijerina mpitsabo tsinona. Ka mankany dokotera matetika asongadina le hoe ato no tena marary anao. Zay fa tsy hijery izy hoe ty tsara tarehy ny hohonao sy ny anona zany zany. Avelantsika any ny resaka baolina fotsiny. Tsy dia mpankafy baolina loatra ny tena fa eo amin'ny lafiny sosialy izany e. Naharesy an'le 7 sy tsy fantatro firy le omaly indray alongany ry zalahy dia efa nisy talohan'iny hoe 7 sy vitsika kely ihany koa tany Suisse. Dia misy an'ilay fitenenana hoe. Raha nandresy tsisy loza manambana ianao dia naresy ihany fa tsy amboninahitra. À vaincre sans péril on triomphe sans gloire. Zay fitenenana zany. Ny fanontaniako hoe tena mba ilaina ve ireny kintana ao anatin'ny ekipa foot any ivelany ireny? Le hoe tsy haiko e, tafiditra ao anatin'ny phénomène hoe ballon d'or hoe sy ny rehetra. Misy tena le mampandroso be ny foot business aloha le izy e. Fa ankoatran'izay tsy de hitako loatra. Tsara ihany le réaction n'i Benzema le hoe raisiko ty ozy izy a fa ho an'ny équipe ty ozy izy. Raha inona individuel ty ozy izy a fa da raisiko ohatry ny an'ny équipe fa ry zay fetsy zay. Mbappé koa nanao réaction ohatran'izay tamin'ny voalohany tany. Misaotra e. Mankasitraka e. Fa ny izy ny fomba fandraisana ny atao hoe motivation ao anatin'ny fiainana manko a, rehefa tena dinihana ilay teny anglisy hoe enjoy dia misy filozofia tsy mitovy amin'ny hoe mankafiza. Ny teny frantsay izao a, tsy misy tena dikan'ilay enjoy tena mipetraka. Salama tompoko. Miarahaba e. Sosialy be ilay resaka. Miarahaba tompoko. Tsara e. Salama tompoko. Salama tompoko. Allô? Eo. Ianao izao e. Efa tafiditra ianao tompoko. Tsisy sangisangy ny Mba amintsika. hiresaka baolina kely e. Baolina kely e. Ie, mba mahalana manko vao mba tafahoana amin'ny tafaresaka aminareo eto. Mikasika an'le Barea U23 e. Tsara moa izany ny ezaka izay mampisongadina ny relève. Ary ny vokatra tamin'ny lalao farany dia tsy dia misy hoe tokony hampanahy loatra satria hita fa mifandanja tsara ny endri-dalao na ny andaniny na ny ankilany. Ary adika izany hoe manana ny hoaviny ireo tanora malagasy amin'ny Barea U23. Fa ny tena moa amin'ny maha teknisianina izao dia misy zavatra mampanahy kely, tsy hoe manakiana akory sanatria fa zavatra mampanahy kely fotsiny amin'ilay zava-misy e. Misy ny mpilalao nahazo karatra mena izao an, dia voatery nisoloina. Dia misy zavatra mampanahy kely fotsiny hoe nahoana moa izany no misy mpilalao tsy nahazo karatra mena indray no najanona, fa ilay mahazo karatra mena indray no nentina nankany Gabon, nefa tsy afaka hilalao. Mety manana ny heviny ny coach sy ny anona amin'izany zavatra izany fa ho anay izao mpitia baolina kitra sy teknisianina dia tsy hoe misy zavatra mampanahy izany amin'izany zavatra izany satria misy mpilalao tsy nahazo karatra mena, mbola afaka milalao tsara najanona, misy mpilalao mahazo karatra mena mbola nentina ihany, ohatran'ny mampanahy ny zavatra toy izany ka mety diso fomba fijery izahay. Efa koa nefa mety. Nisy nahazo karatra mena ve dia mbola nentina ohatra? Ohatran'ny manokana aloha, ny zavatra anapahan-kevitra amin'ny zavatra sasany ka tsy mazava amiko 100% dia tsy amoahako voambolana mampanahin'ahy. Ny antony, tsotra, tsotra. Raha mahazo karatra mena zany ohatra i Cristiano Ronaldo, ohatra ho azy an'i Cristiano Ronaldo no teneniko, hoentina izy satria, satria Ny baolina tsy eo ambony bozaka ihany. Fanazavana fanampiny omeko fa raha maheno moa ry zareo ao anatin'ny staff-n'ny Uficasm sy ny mpitantana ny U23. I kapiteny izay nahazo karatra mena, raha ny lojikany dia tokony ho entina satria lery ny taulier ny vestiaire. Azavaiko inona ny atao hoe taulier ny vestiaire. Lery le mikôzy ao anaty vestiaire aloha amin'ny baolina. Lasa manampy ny coach Tsy izy miakatra amin'izany. Hein. Tadidinareo Cristiano Ronaldo an? Fa Cristiano Ronaldo dia naratra tamin'ny finale ny Euro 2016. Fa raha tsy Cristiano Ronaldo tsy azon'i Portugal ny coupe d'Europe tamin'ny 2016. Zavajavatra ohatr'izany kely fotsiny teneniko an, izay vao vinaniko ao anatin'itony fanapahan-kevitra itony. Ao anatin'ny fidirana amina olona voasokajy ho voasafidy sy ao anatin'ny fisafidianana ny mandeha sy ny tsy mandeha, ao an-trano dia efa ahitana an'io. Na ny mpianadahy dia efa ahitana an'io. Ny fizarana hanina dia efa ahitana an'io. Fa saingy ilay zava-mitranga moa Mila fanazavana ihany. Zay ny tsy itenenako ny ahy hoe misy mampanahy tsisy ka. Raha ny vola ketriketrehin-doha anatin'ny fanaovana an'io U23 io a, mafy ny manjo an-dry lerony any anaty lohany any. Ampahatsora ny iresahako an'izay amin'ny fahafantarako an-dry zareo. Dokafy ary. Ah. Dada sy Neny ô, ity ny lisitry ny fitaovana ilaiko amin'ity taom-pianarana ity. Dia ny kitapoko an, atao an'ilay misy sarina princesse. Satria hendry sy nianatra tsara ndry dia hovidian'i Dada sy Neny daholo izany rehetra izany. Oe! Misaotra Dada sy Neny a! Mianta anie izany zanako izany e! Fidiran'ny mpianatra mahomby sy mampilamin-tsaina ve? Tous à l'école! Fampindramam-bola no manana ny fidiran'ny mpianatra. Fampindramam-bola Tous à l'école, mivaly ao anatin'ny 48 ora. POA Madagascar, manakaiky anao hatrany. Ty mba navy sauf Didou azafady. Merci a. Hay sauf Didou, ahoana izany ny fandehan'ny toa izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany. Aleo rangah mba hindramiko kely aloha izany papier toilette sauf Didou anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 euros offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 euros et votre proche recevra 30 euros. Au revoir. La rentrée, c'est le moment idéal pour souscrire à un nouvel abonnement Internet. Choisissez les offres Flexi by Blue Line et profitez du meilleur d'Internet sans engagement. Toute recharge avant la fin de votre forfait sera toujours à prix promo. Obtenez votre forfait de 6 gigas valable pour 30 jours à 28 000 ariary. Rendez-vous auprès des points de vente Blue Line pour plus d'infos. Manome tanjaka Masambatsambatra Yoplait, Yoplait, Yoplait. Vokarina eto Madagasikara. Yoplait, zany ka yaourt. Andramo anie e! Hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 900 ariary monja. Yoplait, tsiro ifampizarana. Yoplait. Ny commune urbaine ny Toamasina sy ny Star manolotra ho antsika Star Tour Oktoberfest Tamatave ny 29 sy 30 octobre 2022 eo amin'ny avenue ho hitantsika amin'izany ny asabotsy seho goavana miaraka amin'ny Big MJ sy Mad Max arahina discothèque géant mandra-parain'ny andro ny alahady fampisehoana miaraka amin'ny Basta Leona sy Tansmena ho avy anafana amin'ny fety ihany koa Dada Sam Malagasy Krista Egeba Est ary Jean Kels Bast isan'andro dia misy ny kilalao kermesy animation podium miaraka amin'ny Eric Fouet Teg ary Baron izay azahoana loka be dia be ary ambiance DJ miaraka amin'ny DJ CMC DJ Landry sy DJ Looms tsy misy vidim-pidirana. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour deux personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion aller-retour, deux tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirage. Cosmos, votre partenaire de confiance. Ino ty? Andramo anie tena tsara be. Wow! Le thé? Misy ty tena tsara indrindra. Ary ianao koa ve tia le thé? Bien sûr! Tianay be! Ianareo koa andramo le thé fa tsara be. Manala hetaheta tsara ery. Hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny mirary. Jusqu'à fin octobre, Cosmos, revendeur officiel des produits Samsung, vous offre une télévision 32 pouces en cadeau pour l'achat d'un réfrigérateur Samsung 566 litres ou 551 litres. Rendez-vous dans les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Samsung, toujours avec une garantie de 2 ans. Voir conditions au magasin dans la limite des stocks disponibles. Cosmos, votre partenaire de confiance. Ey, tonga indray ny tsena be miavaka andiany fa 19 eo amin'ny garan'ny Soarano Analakely ny 26 au 29 octobre ho avy zao. Tongava daholo izay tia manao shopping, lian-java-baovao, mpanaraka ny mode sy ny tendance, ireo tia manaingo ny tokantrano, ianareo manana zaza kely, ianareo tsy salama, ianareo tia misakafo, ny mpanao sport sy ny maro e. Tsena be miavaka ny 26 au 29 octobre eo amin'ny garan'ny Soarano. Trano efa maro be no miandry antsika eo sady tsy misy vidim-pidirana. Partenaire The Blessing Health Bypass. Partenaire média RDJ. Halloween mampatahotra aty amin'ny Akoor Digue. Fihenam-bidy maro no hitanao amin'ireo toeram-pivarotana aty amin'ny centre commercial Akoor Digue. Aza adino ihany koa fa efa misy ny kilalao vaovao be ao amin'ny parc milalao natokana ho an'ny Halloween. Ahitanao ihany koa seho miavaka toy ny spectacle de magie, ventriloque ary ny atelier. Aty amin'ny Akoor Digue ary ny fotoanantsika e! Nouilles matsiro Salone, asio matsiro ny fiainanao. Miaraka amin'ireo nouilles matsiro Salone, matsiro ery ny fiarahana amin'ny fianakaviana. Tena miavaka ilay paozy kely any am-piasana e! Milay be foana ny plan amin'ny akama, indrindra ilay fotoana matsiro mampiala voly kely iny. Nouilles matsiro Salone, fenoy matsiro ny fiainanao. Manomboka izao dia jifao amin'ny vidiny 1000 ariary ny nouilles matsiro ary 800 ariary ny nonaka eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Salone. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny yaourt Yama? Andrafa tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama! Ilaiko tsotra Yama! Avancez au rythme d'un monde qui change. Utilisez la carte HippoCash. HippoCash, votre portefeuille, garant de votre sécurité. HippoCash, une carte Visa valable à l'international. Pour faciliter, accélérer et sécuriser tous vos achats, abonnements en ligne. Pour vos transferts d'argent avec un plafond de paiement plus élevé. La carte HippoCash est valable pendant 5 ans, sans frais additionnels, sans compte bancaire. Disponible dans toutes les agences de la Poste Malagasy. HippoCash, on ne sortira plus sans elle. Poste Malagasy, mivoatra ho anao. Jusqu'à fin octobre, Cosmos, revendeur officiel des produits Samsung, vous offre une télévision 32 pouces en cadeau pour l'achat d'une télévision Samsung 65 pouces ou 75 pouces. Rendez-vous dans les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Samsung, toujours avec une garantie de 2 ans. Voir conditions en magasin dans la limite des stocks disponibles. Cosmos, votre partenaire de confiance. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra. Mandray vahiny? Raisina ny vahiny. Mikasika ny baolina moa satria vetivety kely fotsiny satria akaiky anay ny FICAS, akaiky anay ny Fatwa, mahafinaritra foana izay fanampiana ilaina foana. Efa vita mialoha ny billet ny Calvin sy Lalana amin'ilay hoe mandeha izany satria io izany misy resaka mpiamboarina sy ny sisa. Fa efa nosoloina ry leirony, efa nosoloina. Dia mandeha Tsy any izy dia mody, any izy dia mody any an-tanànany. I Arnaud no tsy afaka amin'ny match retour fa enga anie mba ho hitan-drahalahy ny vahaolana dia mba mety io zalahy, alefa. Za hihinana kely anankiray, tsy haiko izy, letchi no andramako, andramako mivantana eto, raiso ary ny vahiny. Ie, miaraka amin'ny madama anankiray tsika ato avy ao amin'ny Coupe Couture Maneva, Toko sy Toko Maneva. Toko Maneva, mpanao inona moa zany zao? Mpampianatra manjaitra. Za zany aloha mbola tsy dia mila anao fa efa haiko. Vao zay vao nahaino an'izay anarana izay. Efa ela no sokafana sa fa hafiriana teo? Eny tompoko, voalohany indrindra moa izany miarahaba anareo rehetra rehetra, misaotra amin'ny fandraisana, dia miarahaba ihany koa ho antsika rehetra mpihaino. Haute coupe et couture Toky Maneva, CFP zaitra, fampiofanana arak'asa momba ny zaitra, ny didy akanjo rehetra, décoration intérieure, fampihaingoana, fampianarana ny fomba fampihaingoana ny ao an-trano. Ny haute coupe et couture Toky Maneva zany avy any Haute Matsiatra tany zany no nisokafany voalohany, de tonga eto Antananarivo izy zany vao zao vao hisokatra eto Antananarivo. Fanontany izy, efa ela? Efa ela, efa nisy 10 taona. Manana slogan ve nareo? Mahay manjaitra, mahay miakanjo, mahay mianjaika. Tsara. Mahay manjaitra, mahay miakanjo, mahay mianjaika. Ohatranahy mihitsy zany. Mahay manjaitra. Za mihitsy zany le. Efa 10 taona izy ny tany, dia zao za vao hisokatra eto. Eny tompoko, efa 10 taona tao a Fianarantsoa. Efa maro zany ny ankizy mivoaka tao anatin'izany? Efa be dia be mihitsy no ankizy mivoaka, efa miasa ao Fianarantsoa. Manahoana ny fampianarana, fianarana amin'izao? Misy ve ny mianatra isan'andro? Misy ny hoe cours accéléré sy ny sisa tsy fantatro. Misy ny hoe somary ny akanjo ihany aloha zany, tsy misy hoe kiraro fa ny akanjo ihany. Ny akanjo ihany tompoko, mazava ho azy. Pataloha. Mampiakanjo. Dia ny fianarana zany misy ny cours accéléré, misy ny cours normal, misy ihany koa ny cours spécial. Eny. Dia misy ihany koa ny manao perfectionnement, manamafy zany. Misy olona efa mahay, efa mahay fa mbola tsy dia tena mahay tsara ny pitsopitsony madinidinika, dia afaka mampianatra ny Toky Maneva. Izy ireny moa zany manao hatramin'ny palitao. Izy ino Jules, gilet. Hatramin'ny satroka anao atao. Gilet. Atao daholo. Manomboka any amin'ny jupe, chemise, robe, pantalon, akanjo mariage, hatramin'ny palitao rehetra zany ampianarinao daholo. Ohatrina zany manao an'izany zao sa hoe isan-karazany? Mora zany ny saram-pianarana. Mora nefa mampahay. Tsy tenenina eto moa zany ohatrinona? Tsy maninona na tsy tenenina. Afaka miantso zany raha ohatra. Inona no etoan'ny fianarana raha ohatra ka misy ankizy miditra ao aminy, miditra ao aminareo zany, hoe miantoka lamba ve nareo sa ny ankizy ihany no miantoka, hoe rehefa amin'ny fotoana anoratany anarana dia nareo no miteny hoe mila an'ireto sy ireto avy tsika, sa ny machine no etoanareo? Eny tompoko. Fampianarana ihany no omeny mpampianatra. Dia ny machine, misy samy manana machine tsirairay. Ny zavatra ilaina efa ao, efa ao, ao am-pianarana. Dia ny zavatra ianarana, ohatran'ny lamba, dia ny mpianatra ihany no miantoka anazy. Dia ny zava-bita an'ny mpianatra ihany. Ohatra izao hoe manao jupe le mpianatra, dia ohatra izao hoe ianao manao jupe, dia refinao mihitsy no atao, dia anao ihany ny zava-bita. Eny, ohatra anao manao pataloha, dia refinao mihitsy no atao, dia anao ihany ny Na misy olona tianao antsoinao hoe avianao re fehezina. Ny anahy zany anisan'ny tena ny anahy aloha zany ty resaka ny miaraka amin'ny ramatoa mpanjaitra, mahafinaritra ahy ny refesina. Zany hoe hitanareo le io le karazana mankafy mijoro eo aho a, dia refesina amin'le metatra iny, dia azonareo an-tsaina ohatra le mahita mpandrafitra ireny fa mankiritsiritsina zany ny Zandry vatako. taketany be. Azonao ve ahay misy zavatra mahafinaritra le refesina io satria le misy alaina amin'ny tanana sy eo amin'ny kiho sy ny sisa. Dia ny saika anontaniako teo hoe misy intérêt ho an'ny olona tsotra anjaitra ho an'ny tenany ve sa hoe mba hiasana ilay izy, zay zany no ampianarina. Eny. Intérêt ho an'ny tenanao manokana mba tsy hikara-, ha, ohatra hoe hanjaitra ho anao anao zany mba tsy hanarama. Dia ny zavatra lehibe indrindra zany miasa, miasa tena zany ny mpianatra. Ampiofanina zany ilay mpianatra hiasa tena vao mivoaka ao dia tonga dia manokatra atelier afaka manjaitra, tonga dia mahaleo tena zany ny mpianatra ary arahana maso Misy mihitsy. fanontaniana ho anao ato hoe mampianatra machine ho an'ny olona hiasa amina zone franche ireny ve hono ianao? Nareo moa zany? Tsy manofana machine ao amin'ny zone franche zany fa machine tsotra électrique no ampiasaina ao. Izay valim-bavaka. Fa ny référence ny machine moa zany misy karazany sa hoe mora ihany e? Rehefa mahay électrique ianao zany dia tokony hahay an'ireny machine industrielle ireny. Tsy sarotra intsony zany no mampanao anazy. Satria manko le hoe ho an'ny tena zany ohatran'ny hoe zany hoe ohatran'ny hoe neninay zao taloha izy no manjaitra ny akanjonay rehetra ao an-trano. Taty aoriana izy any karama ihany izy nanjaitra ho an'ny olona hafa zany. Fa misy ve olona hoe mianatra mianatra le manjaitra dia rehefa avy eo nefany an manjaitra akanjo ho an'ny tenany fotsiny ny ataony. Eny, izay mihitsy no mahafinaritra aminazy ka. Dia afaka manao izay zavatra tianao ianao. Le tany Fianarantsoa zao manao ahoana ny ny. Taham-pandraisana anjara an'ilay izy vavy sy lahy. Eny, na vavy na lehilahy zany a, nanao daholo tao amin'ny Fianarantsoa. Vehivavy moa zany no tena betsaka hatreto. Izay anie. Eny, fa amin'izao zany a, dia Fa ny tena mahay manjaitra ry madama a, manana namana roalahy zao a, isan'izany i Gona, dia isan'izany i Ralôla ery Alarobia. Mahay manjaitra ny lehilahy a. Ny lehilahy mahay mampihaingo vehivavy ny lehilahy ka, tena mahay manjaitra. Tsy mampitaha akory a. Eny, ah mahay manjaitra ny lehilahy ka. Mitondra tomobile zao eto Antananarivo, vehivavy no mahay mitondra tomobile eto, fa vehivavy koa no tsy mahay mitondra tomobile indrindra eto. Izany hoe izy misabaka be izany. Tiako lazaina hoe Tsy misabaka izy mitondra tomobile fa ny mahay sy ny tsy mahay. Ie, madama ny toerana, ny ny anoratana anarana sy ny sisa sy ny sisa. Eny tompoko. Toerana izany a, Soavimasoandro Mahatony, ao izany no toerana nosafidianay. Dia eto izany a, manentana ny mponina ao Soavimasoandro Mahatony a, mba hanatona ny toko maneva eo amin'ny poteau areny bis mihitsy ilay izy. Poteau areny bis. Dia manentana antsika mponina rehetra ao Soavimasoandro mba hanatona ny Haute Coupe et Couture toko maneva. Ohatr'izay koa izany ny Antananarivo sy ny manodidina. Mandeha bis indray mandeha ihany na indroa farafahabetsakany dia tonga ao. Dia raha ohatra izany mila fanazavana nareo dia afaka miantso ny téléphone 034 95 181 78, 033 18 366 80. Mianatra isan'andro maraina amin'ny 8. Afaka misafidy lera ao nareo? Afaka misafidy lera ny mpianatra satria indraindray tsy mpianatra fa misy olona efa miasa manao anazy. Dia eny sabotsy maraina afaka mampianatra anay. Dia ny rehetra rehetra izany izay tadiavinareo izany misy ao daholo. Misy ihany koa ny olona efa nianatra nanjaitra dia hoe tsy mahay paosy, tsy mahay col, tsy mahay. Za zao te hianatra mampiditra kofehy amin'ny fanjaitra haingana. Tsy mahay mampiditra fanjaitra dia ampianarina daholo izany izay. Afaka manatona ny toko maneva zay nareo. Salakao le kely fa hiady hay fanjaitra le izy ty. Maraina zany dia efa misy mandra-pahatongany amin'ny 6 hariva. Eny, maraina hariva. Maraina amin'ny 8 hatramin'ny 12. Ny hariva amin'ny 2 hatramin'ny 5. Mankasitraka anao ny vahiny teto amin'ny fandaharana Rivotra dia mahombiaza hatrany madama Madame Toky Madame iza moa? Voanomboka misy zany zao. Efa nisy efa misy manao sa vao manomboka? Efa misy mpianatra ka. Efa misy eo zao. Tairo ary. Mankasitraka ny fotoana ny fotoana. Hoe hoe raha olona tsy mahay mihitsy zany fa mba Dia maharitra firy volana? nefa vetivety ihany ny assimilation. Eny. Ho an'ny olona tsy mahay mihitsy moa zany no tena ampianarina zany. Za aloha Dia mahay. vetivety ihany. Fa tsy manana Valo volana tsy manana farafahalavany patience. efa-bolana dia misy roa volana, misy ihany koa misafidy hoe hianatra jupe manokana, robe manokana, pataloha manokana, afaka mandeha zany izay rehetra ilaina zany misy daholo. Fa teo ianao miresaka zavatra hafa mantsy satria ohatrany ohatrany hoe mamboatra kiraro, kapa, misy manao ohatry hoe rideau, mety aby. Izay ilay décoration intérieure, ny ao an-trano, mampihaingo ny ao an-trano. Mety. Larissa, ny vahininao ry. Misaotra e. Mankasitraka tompoko dia sady araraotiko kely mandra-pipetraka ireto vahiny ireto resaka Sendwaves sy Goty satria miaraka ny Sendwaves sy ny RDJ amin'izao. Sendwave dia fandefasana vola avy any Eoropa ihany moa io Sendwave io? Misy firenena samihafa izay mba jeren'i Larissa hoe aiza avy ny firenena azo andefasana an'ilay izy satria ny ahy zany ny fantatro aloha zany dia ohatra hoe France, Etats-Unis, izay ny fantatro aloha an, dia misy firenena roa telo hafa koa izy fanampiny, fa ny ilana an'itony le Sendwave itony ankehitriny manko an dia ny hafainganan'ny vola, tena misy mahatsara azy moa izy io zany e, fa ny fifandraisantsika olombelona amin'ny vola moa fantatsika ihany, fa ny vola alefa amin'ny Sendwave dia ohatran'ireny mandefa vola amin'ny telephone ireny tsika na hoe mikirakira mobile money izany fa saingy ny vola amin'ny devise any ivelany alefan'ilay olona mankaty aminao dia mitonga ariary tsy misahirana izy tonga eto. Ny Sendwave izany dia ohatran'ny hoe toerana anankiray ao anaty telephone-nao ao Izany hoe ho an'ilay olona miheno any ivelany izao ohatra, nanontany aloha ilay namana any Japon fa mbola tsy misy ny Sendwave avy any Japon izany. Fa ny Sendwave ohatra hoe avy any Frantsa izao ilay nandefasana vola ho an'i Larissa aloha. Ataonay ohatra foana iny satria ilay olona izany no manontany hoe dia ahoana raha ohatra ka ny téléphone izao izao izao. Manoro anao mihitsy ny Sendwave rehefa miditra ao anatin'ilay téléphone ianao ka tafiditra ao anatin'ilay application. Izay fotsiny angamba ry Larissa ny fanoroana ataoko amin'ny androany. Midira ao anatin'ny application Sendwave, application Le fatao olona zany. le olona andefa io an. Ah, le olona mandefa. Ka rehefa avy ety le olona miresaka zany de na izy miresaka Messenger Ary le na olona miresaka ty amin'ny va internet, Facebook sy ny sisa. Numéro, mandefa numéro le olona Le ty olona- a. Ny numéro antsika aty ahatongavan'ny vola alefan'ny Sendwave avy any dia Orange Money na Airtel Money. Zay a. Reo roa reo a. Zay. Telma Money. Ah, ah, Orange Money Ah, na si, Airtel si. Money no miara-miasa amin'ny Sendwave ahatongavan'le vola clic clic clic. Numéro nao zany a efa fantany ihany. Ohatra zany hoe zanakanao zany mandefa vola aminao zany hoe ah, mam, ay, tsy, tsy, ah, hein, de manao an'le hoe code promo any amin'ny farany rehefa handefa an'le vola am'zay, satria soratana ny vola hoe 100 euros alefako amin'ny Larissa. De rehefa avy eo izy mangataka eo ambany am'zay, ampidiro numéro an'le olona Là, resy na manao any aloha. essai. Manao De essai ve lesy là de 20 soratana. euros. 20 euros ve alefa amin'ny Larissa avy any lesy essai. 20 izy iny ve? Hein? Fa clinique taty le ty le izy a. Misy nohanina. Ah, nisy nohanina kely kosa aloha ilay izy tamin'ny tonga taty e. Fa ny olona andefasana ilay izy aty milamina be satria tonga dia tonga fotsiny ilay izy dia alainao. Dia ariary ilay Fa izy. ny any izany no ohatran'ny hoe manano sarotra kely, mizara mila mizatra Mila kely mizatra fa fotsiny e. izany hoe ny fahalalako azy aloha ny olona any ivelany a, efa tena zatra miditra ao anatin'ireny karazana grille na application na plateforme ahafahana miasa miaraka amin'ny telefaonina ireny. Manoro anao izy dia tsy mamela anao mandeha midina mihitsy izy rehefa tsy fenonao tsara ilay izy fa avadiny menamena ilay case. Raha manontany izy anarana dia midina midina midina. Hono hoa le retsy, fa nga le RDJ ty code promo, tetezana a. ny alatsinainy 31? Tsy voavaliko fa eo Ankazomanga alohan'ilay restaurant any Tamatave fotsy misy tetezana eo aloha. Tsy haiko letsy fa ny fampisehoana an'i Etienne Ramboatiana na Bobola manko izao alatsinainy amin'ny 4. Alatsinainy amin'ny 4. Fa Satria vokatra osa sy mille milliards. ny alatsinainy manko 31 oktobra. Ah, dia ny Dia ny talata no tsy talata miasa. voalohany volana novambra andro tsy Miasa. fiasana. Hanao tournage ny clip zay amin'io. Zany ndraiky izy io. Io zao jour n'inona io zao? Jour de Le saint. masina. Saint. Fa ny deux fête des morts. Tsy dia tena misy moa iny zany fa dia hoe. Aminay Tamatave reo karan'izany foana ka le. Amin'ny sud sud est Raisy hoe sy ny vahiny est reo. iny. Ie, manam-bahiny hafa ihany koa tsika, miarahaba anareo vahiny eto amin'ny fandaharana rivotra. Ah, avy aiza moa nareo? Avy aiza ianareo? Ya. Faly miarahaba anareo ato amin'ny RDJ ary miarahaba ny mpihaino RDJ vao maraina. Izahay dia avy ao amin'ny sekoly polytechnique an'Antananarivo. Ah, eo amin'ny Polytech, Ny eh. antony hahatongavana eto moa izany dia hamelabelatra ny fisian'ny concours d'entrée en première année sy amina formation anankiroa ary tsy concours moa izany ny anankiray fa hoe fidirana en master amina formation anankiray. Ie. Polytech izany hoe ny Polytech le efa nahazatra Tanà. mihitsy izany, eh. Ia. Polytech Tanà. Inona ilay anankiroa? Ny anankiroa dia concours d'entrée en première année amina formation antsoina hoe formation Lobana. Aiza moa Polytech Antananarivo? Ah, Vontovorona. Vontovorona izay mantsy. Ia. Ah, Vontovorona. Ie. Dia le concours anankiroa io izany an, dia misy ny sampana anankiroa mazava tsara ao anatiny. Misy ny concours d'entrée en électricité industrielle na ingénierie électrique ary misy ny concours d'entrée en ingénierie mécanique. En ingénierie mécanique io izany an, misy ny sampana maintenance automobile sy ny sampana momba ny prise en main ny formation machine outil numérique na antsoina koa hoe CNC. Izay ilay concours anankiroa. Ary ny farany, ilay fahatelo, ilay lazaiko teo izany dia misy ny formation en hydroélectricité koa izay sokafanay amin'izao ao amin'ny Polytechnique Antananarivo. Manomboka rahoviana moa izy io dia rahoviana ny fanoratana anarana? Ya, anankitelo moa izay izany no tonga eto. Mpikarakara an'ireo faninana ireo. No atolotro dia voalohany dia ilay formation en hydroélectricité. Izy io dia formation niveau master iaraha-miasa amin'ny industriel maro. Tiako hotsipihana manokana eto ary isaorana sahady ny ONUDI Madagascar izay manohana sy manampy anay amin'ny lafiny rehetrarehetra amin'ny fanatontosana sy fanombohana io formation io. Izy io izany dia araka ny hitantsika hoe tena malaza be izao ny sehatry ny hydroélectricité hoe nampiana soa indray, goa indray andekaleka ka ao anaty ao anatin'izay jery izay mihitsy izany no antom-pisian'ilay formation hoe hamokatra teknisianina ambony. izay afaka misehatra amin'ireny domaine hydroélectricité ireny. Dia ny fisoratana anarana moa izany dia any Ankatso, bâtiment médecine, ao ambany médecine, rez-de-chaussée, porte 104 ny dépôt de dossier. Ny tolotra rehetra rehetra dia efa mivoaka any amin'ny page web ny polytechnique, www.polytechnique.mg, na amin'ny takelaka Facebook dia efa ahitana ny rehetra rehetra. Ny fara fisoratana anarana dia ny 18 novembre ho avy izao. Misy birao politique zany Ankatso kay zany? Misy ny administration dia misy any Ankatso. Satria manko ny Vontovorona no zava-pantatra aloha, Vontovorona dia resahana foana isaky ny misy mandalo ny tompon'andraikitra. Milamindamina ve? Za milamina tsara mihitsy iny ka. Ko ny fianarana, ny polytechnique zany dia azo lazaina hoe mivoatra be mihitsy satria betsaka ireo partenariat efa vita, ny campus efa connecté daholo zao a. Tongava maro a, mampirisika anareo tanora. Ny fianarana any polytech moa firy taona? LMD ihany zany système LMD. Nareo moa zany mpampianatra e? Mpampianatra tompoko. Mampianatra Gardien ve andeha aty? Amin'izy kosa ny hoe tsy tena mpianatra kosa e. Efa le mpianatra ambonimbony. Le namako anankiroa reto moa zany amelabelatra. Izy e. Sady mandeha antsina fotoantsika manjary sao dia tsy tafaka tsy tafanazava zareo. Ny hazavaiko aloha momba ny électricité industrielle. Sampana anankiray izy io iarahana miasa amin'ny université any collège any Luban any Chine. Vaovao izy ity. Eny vaovao deuxième promotion zany zao natao amin'ity. Efa nisy première promotion tamin'ny herintaona dia hiditra amin'ny deuxième promotion. Raha tsiahivina dia efa teto ihany zahay tamin'ny herintaona nanao fanentanana ohatr'izao. Fiaraha-miasa amin'ny université maromaro any Tianjin, any Chine ity zavatra ataonay ity. Anisan'izany ny électricité industrielle ahafahana manao ny resaka domotique, électrotechnique, automatisme, Hazavaina amin'ny olona fa ny domotique dia resaka sécurité amin'ny trano. Zany e? Za teneniko ihany aloha izay mandalo satria rehefa mihaino ny olona mantsy aloha misy aloha no mampirisika ny zanany hanao polytech dia maheno le domotique izy dia ty zany. Resaka solafa ve zany sa ohatran'ny hoe sa? Solafa miady zany. Ataon'ny voa azy ny trano fa tsy mila sokafana. Jeu de mots henjana zany tompoko a. F'efa navoakan'ny teny an-tokotany daholo ny entan'ny ramatoa. Ie, dia toy izany e. Re eo am'le le resaka le filière vaovao tsy ihany. Ah, zay ny électricité industrielle. Izy zany araka ny tenenin'i Gauthier teo ny resaka jiro zany aloha, fampitaovana jiro rehetra ao an-trano sy ny indrindra indrindra ny resaka any amin'ny industriel. Miara-miasa, ohatra hoe afaka miara-miasa tsara amin'ny Jirama, amin'ireo hotely ngeza be ireo, amin'ny société rehetra rehetra izay mampiasa herinaratra ambonimbony dia afaka manao an'io daholo. 3 taona faharetany, mivoaka diplôme licence ianao amin'ny faran'ny parcours. Ireny bandy ireny zany tsy voan'ny court circuit mihitsy ny fiainany. Zay indrindra. Milomano ihany matetika nefa maty an-drano. Amin'ny prise terre izy. Eny efa le izy manko ny za zao mibandy plombier-ko zany zao ao amin'ny plombier domestique. Plombier izy sady électricien foana. Anankitelo ny bandy fantatro. Miaraka ve izy ireo satria zao zao électricité no tena voaresaka. Nefa ireo asa ireo zany efa ampirisihako amin'ny boay kely foana. Plomberie sy électricité mbola migodàna be ohatran'ny autoroute ny tsenana asa. Zay indrindra mihitsy. Tsapantsika ihany ireny dona amin'ny rindrina tamin'ny Ambatovy ireny tsika hoe ny traikefa tsy ataotao foana eny ambany tômôbila akory. Dia izay zavatra izay izany no amporisihana ny ray aman-dreny koa e. Raha ray aman-dreny mihaino tsy voatery hainao ny polytechnique fa mba ianao fotsiny izany no mahafantatra ny zava-misy. Dia Inona no misokatra any Toamasina sa ahoana azo lazaina? Ny Toamasina indray moa izany dia Misy polytech misokatra misy polytech, ya, misy polytechnique mihitsy ihany fa polytechnique ho an'ny université an'i Toamasina manokana iny. Dia nanokatra izany ry zareo hoe ho an'ny fampiofanana ny fampiofanana ho an'ny sehatr'asa misy any aminy. Misy any aminy. Ya. Ohatran'ny hoe tsy concours ilay andro fa ohatran'ny consultation de dossier hono amin'ity voalohany ity. Aloha. Voalohany. Mety ihany anie raha misy honnêteté tsara e. Satria rehefa manao an'le formation rehefa avy eo a, zay fotsiny ny zavatra tena tokony mbola ezahan'ny université malagasy a, hoe rehefa eo amin'ny tsenan'ny asa de valable. Mbola betsaka, betsaka mihitsy na fantatritsika tsara mihitsy ny Polytech Vontovorona, misy koa ny IST ohatra. Bandy tena le any am'le technicien, manana technicité tsara amina resaka travaux ngeza. Mahay reo e. Atsipiko kely aminareo ihany satria mba araraotina fantalovanareo le fanamarihana nomen'ny mpianatra ny ministra tany Toamasina. Momba ny hoe mémoire misy tena valable mihitsy raha ohatra ka alaina de ampiasaina de financena de testena. Misy anjaranareo ihany koa moa zany no mamela lakolosy ny fanjakana sy ny orinasa lehibe am'zany satria tsy voavaha, tsy afa-po moa le bandy fa hoe aleo maka vaovao tsara hozy izy ministra moa tam'zany fa marina foana le fanamarihana hoe hitangorona ny lalitra anaty tiroir ny mémoire rehefa Mandray mpianatra firy eo moa zany amin'ny ankapobeny izy rehetrarehetra? Araka ilay voalaza teo moa zany dia misy sampam-piofanana anankitelo. Telo. Telo. Indray a le master en hydroélectricité dia mandray hatramin'ny mpianatra 25. Izy io moa zany mampiavaka kely anazy zao dia le hydroélectricité mihitsy zao no tena hoe fanalahidin'ny fampandrosoana. Fampandrosoana. Marina. Ya. Dia ny an-dry zareo reto moa zany mandray mpianatra 15 isaky ny fampiofanana branche misy azy. Le anankiray angamba no Ie, handray hitsaingoka fitenenana kely aloha angamba ny mahakasika an'le ao amin'le formation Lobana ihany an. Misy an'le momba an'le partie mécanique zany dia misy an'le maintenance automobile. Io efa nisy première promotion tamin'ny herintaona. Fa ny vaovao indray zany amin'ity dia resaka hoe ingénierie mécanique. Io moa zany fantatra foana aty amin'ny formation lycée aty le hoe fabrication mécanique. Fa le izy moa eny amin'ny école d'ingénieur dia namboarina mihitsy le terme hoe ingénierie mécanique. Fa Tapitra ny fotoanantsika zalahy a. Ampy ihany ve ny zavatra tsotra Sao dia any sekoly mbola ambanimbany lycée? Taloha manko misy lycée technique génie civil dia milay be zay rehefa université. Tena tapitra mihitsy ny fotoanantsika. Mandeha fisoratana anarany Ankatso a, zay angamba lehibe indrindra. Sound Wave Orange. Papier toilette sortie d'eau. Manolotra anao. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gotlib, Eric, Honora, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelônina fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette sortie d'eau. Yoplait, zany ka yaourt. Sound Wave, envoyez de l'argent par amour.